Sa chubu ni na ijo manja piavi ni lani chin ni lani cha manantu na ye yano mi avi aza de zao manja su aza manai fa ya wo shua anja you know manantu na ye yano mi avi Chi lai tang zu no azavela isana kana ni la la no te aruvi la sa chubu ni na ijo manja piavi ni la ni chin ni la ni cha manantu na ye yano mi avi aza de zao manja su aza manai fa ya wo shua Hoantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry dia hamonjy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely ny Aoshoa izay tarihiny ambasadeur-ny Aoshoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely ny Aoshoa dia ety Tampona Ambohidrabeto, faritra Itasy, distrikta Atsimondrano no misy azy, koa ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itasy, eo amin'ny terminusny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapatonga aty amin'ny Sinibeandrano. Azonao atao ihany koa ny mandeha bajazy miainga eny amin'ny cité Itasy mandrapatonga aty amin'ny Sinibeandrano.
Rehefa tonga eo amin'ny siny be andrandray ianao dia mbola mitoy miakatra hatrany amin'ny lalana pave eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tampony ao ary ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo ary mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe fiangonan'ny Ayava, Yahoshua ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely ny Yahoshua izay tariny ambasadeurany Yahoshua Ziadia Elia. Raha toa ka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 032 79 145 42, 032 79 145 42, ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Yeah.
fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur-nao soa anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny 7 alina lohahevitra fa ngamba mbola afaka manota foana raha-mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98. fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur-nao soa anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny 7 alina lohahevitra fa ngamba mbola afaka manota foana raha-mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, fête bien yaoshwa. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy yaoshwa. izay torina ambassadeur-nao soa Sadia Elia. Yaoshwa dia raha tsy aloha mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro famidera yaoshwa dia tena fifaliana be Afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina Fitrany amin'ny lantsy ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketika Ety amin'ny fohy be mifanjakana ao soa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yayava sy yaoshwa. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana
tivony ay tsy maiko ty hafa anarako hoe tsy lokoe iatana raha ty raha e ilaho soakety raha riana ita mare umekuni rahi tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije yeru tena jamanite mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanite aze tivuni rahije yeru tena jamanite mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanite aze tivuni rahije Masa hiti andondwani fety baka andanitany an'olonge voninay tsy ho airay sy aoswa maririty andia manidraye toizay le marine rarinihizahay laha mifale yahosoady hositsy mioviza mereke tivuni nahite atetuka hatanya ndanite aze tivuni nahite yeru tena jamanite mereke tivuni nahite atetuka hatanya ndanite aze tivuni nahite misuluwa miandya finarite tivuni nahite masadorno saruditarike emandayi tundatyanandanite misuluwa miandya finarite tivuni nahite masadorno saruditarike emandayi tundatyanandanite
Iava Yaosha TV, ery fitiavana fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. Zawita masodizao tisara fatewa shua ya woswa mtuja sambarana sifiaina na majakizai. Zawita masodizao tisara fatewa shua ya woswa mtuja sambarana sifiaina na majakizai. Mewa zinifunabo akinwa mnifiena nao de la frari se kasaina watao satia washonu mubana. Mewa zinifunabo akinwa mnifiena nao de la frari se kasaina watao satia washonu mubana. Sofia ina netuizao timis azno antenai vya woswan tena fiainana tena zu antukata. Sofia ina netuizao timis azno antenai vya woswan tena fiainana tena zu antukata. Mewa zinifunabo akinwa mnifiena nao de la frari se kasaina watao satia washonu mubana. Mewa zinifunabo akinwa mnifiena nao de la frari se kasaina watao satia washonu mubana. Kanao kuanza maifikirana vya woshwa yanduta izao tuntulu izao tanje mfama bitakana kuanza maifikirana vya woshwa yanduta. Mewa zinifunabo akinwa mnifiena nao de la frari se kasaina watao satia washonu mubana. Mewa zinifunabo akinwa mnifiena nao de la frari se kasaina watao satia washonu mubana. De la frari se kasaina watao satia washonu mubana. Ery fitiavana fahamasinana. Lanitra misy any Elia zany e. Ery fitiavana fahamasinana. Lanitra misy any Aotra zany e.
detin Mirus fona vatin em tanti Ya osuanya lualalana Ampayersi umbisin Ampandesi aran nafaka Ya nawangin pais nuyatwana Memakni adetin Mirus fona vatin em tanti Ya osuanya lualalana Ampayersi umbisin Ampandesi aran nafaka Ya nawangin pais nuyatwana Sufatir ya osua Namuti sinanafaka Laisa kaisa tinatituku Laiti manafaka baka Supatir ya osua Namuti sinanafaka Laisa kaisa tinatituku Laiti manafaka baka Supatir ya osua Namuti sinanafaka Laisa kaisa tinatituku Laiti manafaka baka Laiti manafaka Laiti manafaka Ya osua Ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Elia zany e Nidinanao tety namonjy nahoanay ya osoako fotoana iray izay niaretanao ny mafy no ilay fitiavanao hoanay fotoana iray izay nidinanao tety namonjy nahoanay ya osoako fotoana iray izay niaretanao ny mafy no ilay fitiavanao hoanay utsaruako yawasoako tadaya yava nitenwe ziekeko
fahurina Italiano nu izao Utaru
uswahililiani muantuju nasina zavamanairana zavataritadiyaiyataoni aleunivuni naini nandisili pafatisanya uswa nandisi izotutuliza nandisi niyerini satana nandisi kanapanisiana nandisi pafatisanya uswa nandisi izotutuliza nandisi niyerini satana nandisi kanapanisiana ila haleluya sana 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 nandisili pafatisanya uswa nandisi izotutuliza nandisi niyerini satana nandisi kanapanisiana nandisili pafatisanya uswa nandisi izotutuliza nandisi niyerini satana nandisi kanapanisiana ila haleluya sana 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 ila haleluya sana. fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambasadorinao soa anio alatsinainy fa 10 febroary 2024 amin'ny valora alina loha hevitra fa angambo mbola afaka manota foana raha-mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98. fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambasadorinao soa anio alatsinainy fa 10 febroary 2024 amin'ny valora alina loha hevitra fa angambo mbola afaka manota foana raha-mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98. Ery fitiavany fahamasinana tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy izay tsy masina e. FM Iry fitiavana fahamasinana.
ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany hosoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany hosoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e. Mifano po kwa na
soato anatsika Yaosha TV, ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. Efa-tsy ny soniao shoa ilay fotony tenako anao efa-tsintsiko sady ny asambarana ibitakara una fahitanao ny foko sy ny saiko efa dodona sy tsindrindaonay efa te antsampy-antsandrinao sa iao shoa malalako Lani jame famyamyay Fesesenu itunjamyay Wana miraye Lani jame famyamyay Fesesenu itunjamyay Wana miraye Nasarutra ilalana Tsy maintsy tongany aminao ny fahavalo manakana fa iao asoano hoe aloha ny ora sy fotoana sy sandrasana fa ny fosy fanahiko efany akaiky ny fotoany va ny vatana ko tsy mety lo anye lay toerana ivatananay mandalo neto fa anye lay faratapony atsaran ravoravo-ny fo velokirany fanaye ravoravo-ny fo itsenany ahosoaye Lani jame famyamyay Fesesenu itunjamyay Wana miraye Lani jame famyamyay Fesesenu itunjamyay Wana miraye efa voalazany fampenaranao fa ny olo masina iano tafilitrao de iresaina toky hatramy farany sinanao ampony asanao miaro ny fitafiny tsy voapetiny nofo saropiara amy famasinanizy izay ihany tonga aminao
rehetra any aminao zay iaho soa ny foko sy ny saiko efa niaminao any foto ka te miandry ny tinanao ao iaho soa Làm như trên lá đi cho nơi phong nhã
yaosoa manatsika eto fifaliatsilany fahamasina loalahara fifaliatsilany zahay afapahotana fifaliatsilany la fetina ilananonikaty marsavolany yaosoa manatsika eto fifaliatsilany fahamasina loalahara fifaliatsilany zahay afapahotana fifaliatsilany la indetuya bilarahaye ile mazabanyazunaaye indetuya bilarahaye ile mazabanyazunaaye sahayi timanekinek farano sasengana verbale anaitena marna amni famasina lolahara fifaliatsilan sahayi afapautana fifaliatsilan la sahayi timanekinek farano sasengana verbale anaitena marna amni famasina lolahara fifaliatsilan sahayi afapautana fifaliatsilan la indetuya bilarahaye ile mazabanyazunaaye indetuya bilarahaye ile mazabanyazunaaye azna de mazaba isarokaniava tetelisavuavuti yasoarupamuti indetuya bilarahaye ile mazabanyazunaaye indetuya bilarahaye ile mazabanyazunaaye zetilisa nahasoasoava avy aminay jetilisa toy ny mazava yaosoa le famondrea fazavana hoan'izao tontolo zao Ararokideni mula misini mazavizay azotonina saotratsiny aizina ianao kalatsaka anatiny nenina sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana hatongava ny fandravana izao rehetra izao ararokideni mula misiny mazavizay azotonina saotratsiny aizina ianao kalatsaka anatiny nenina sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana hatongava ny fandravana izao rehetra izao kamoaridiny izao ny lalanao fa miaratsy izao fiainan'izao amoaridiny izao ny lalanao izotra hoany amin'ny ahosoa fa izy efa tonga navotre hapiakatrizay haoandavake itondrana makany amin'ny fiainane any hoaza mana mafifo hoanao mandrizao antso izao fa iaoso mbola miandranao fa izy efa tonga navotre hapiakatrizay haoandavake itondrana makany amin'ny fiainane any hoaza mana mafifo hoanao mandrizao antso izao fa iaoso mbola miandranao kamoaridiny izao ny lalanao fa miaratsy
Kambari deni jani lalanau Izu trawania minya usua Kambari deni jani lalanau Familia rati zofiana nizau Kambari deni jani lalanau Izu trawania minya usua Fita cavucu aquele tinhau de nu tantananau wanisa nilai panduva ali wewa kaki no fa wanoia woshua is a wira ku isau etwana chia non ile sakufate na dikina Avo ciao ni fanai La saúde bao bao Na pecha kau atondani chadi Wandina lile jai siana Anumpa na rua A nós esse chacau Fiquiro mafiao ya woshua Tiara atom balanau Ampiwi andikyu Ahai ankatuni teninau Itreja tat ami fampianara Na izai no mena uaifa Manoia woshua Hisa wira ku izau Ituana cheia non Ile sakufate na tikina Boavo ciao ni fanai La saúde bao bao Na fecha kau atondani chade Wandila nile jai siana Fa wanoia woshua Isa wira ku isa Etwana cheia non Ila sakufate na tikina Boavo ciao ni fanai La saúde bao bao Na pecha kau atondani chade Wandila nile jai siana Ya Woshua Ampiu au fikiru kuwe wantananau Ya Woshua Uwe wanila no manchaki zaidi ya naraka noa Ya Woshua
tiako omeko voninahitra sandratra avy dia avo ilay andriamanitra delorako fity kafoko hatraminako mba oporofo ity narigetrako isanandro izao ny fanompona naalina natoandro izao dia azo foana hitirity dia tolotry derako lay andriamanitro anakinako ny foko evasy aosoa tsy foko tena tiako omeko voninahitra sandratra avy dia avo ilay andriamanitra delorako fity kafoko hatraminako mba oporofo ity narigetrako isanandro izao ny fanompona naalina natoandro izao dia azo foana vavolombelony vavolombelony naizanaiza amerina indray voninahitry dadanay vavolombelony vavolombelony naizanaiza amerina indray voninahitry zokinay vavolombelony vavolombelony naizanaiza amerina indray voninahitry ayava vavolombelony vavolombelony naizanaiza amerina indray voninahitry aosoa fity tena fity no indromeko anazy yaoshorana pandrisanany mefiadanana anomasoko no fafany ka nataony ao atratrany aho fa ny avetrerehetra indreo antanany kavity tsy misy fetra azy ao matraky izay fanamafidia mafy niady atrehako tsy kivy eo faiavy satria eo anilany famedana fotsy miatony miaraka aminy fa fity tena fity no indromeko anazy yaoshorana pandrisanany mefiadanana anomasoko no fafany ka nataony ao atratrany aho fa ny avetrerehetra indreo antanany kavity tsy misy fetra azy ao matraky izay vavolombelony vavolombelony naizanaiza amerina indray voninahitry dadanay vavolombelony vavolombelony naizanaiza amerina indray voninahitry zokinay vavolombelony vavolombelony naizanaiza amerina indray voninahitry ayava vavolombelony naizanaiza amerina indray voninahitry aosoa fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur Nosoa anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny valora alina loha hevitra fa ngambo afaka manota foana rabivavaka izay afahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98 97.2 FM Iry fitiavana fahamasinana
tsarirarir fony masiaby efa nahita tsisy koany maregniny hafy zay tsy tiamtanregny katomarsy ty tsy ndraiky fefambavan'olo maro ny atsosokanao isaky mikaiky surprise azadino zenganongano tsarirarir fony masiaby efa nahita tsisy koany maregniny hafy zay tsy tiamtanregny katomarsa ty tsy ndraiky fefambavan'olo maro ny atsosokanao isaky mikaiky surprise zataraiky fa iny anay na tsy tianao tsia oanay mbo so tokonao nefa tsy manjary igny ndraino sabota nafaratriona sikolo amizay tsy mitsoka fa teny fono fo may matsero ny ambiance mafilotra tena tsy lane alanao efa iny anay na tsy tianao tsia oanay mbo so tokonao nefa tsy manjary igny ndraison sabota nafaratriona sikolo amizay tsy mitsoka fa teny fono fo may matsero ny ambiance mafilotra tena tsy lane tsarirarir fany masiaby efa nahita tsisy koany maregniny hafy zay tsy tiamtanregny katomatra ty tsy ndraiky fefambavan'olo maro ny atsosokanao isaky mikaiky surprise za taraiky Anilanao no tiako iaho soa ankaikinao rery am no matsaray miaraka aminao no mamiko indrindra anjakanao eo amin'ny fiainako anilanao no tiako iaho soa
akaikinao regny no matsaray miaraka aminao no mamiko indrindra anjaka aminao eo amin'ny fiainako fa tsinotsinona ny eriko tsinotsinona ny fahaizako zava-pona raha ny fahalalako raha toa tsy mialoka eo ambany elatrao fa tsinotsinona raha ny eriko tsinotsinona ny fahaizako zava-pona raha ny fahalalako raha toa tsy mialoka eo ambany elatrao Yahoshua Yahoshua anompo anao no tiako Yahoshua sitraponao regny no tanteraiko zay mafaly anao hianiko no mafaly ay fafeno anao ny banga rehetra amiko fa tsinotsinona raha ny eriko tsinotsinona ny fahaizako zava-pona raha ny fahalalako raha toa tsy mialoka eo ambany elatrao fa tsinotsinona raha ny eriko tsinotsinona ny fahaizako zava-pona raha ny fahalalako raha toa tsy mialoka eo ambany elatrao Yahoshua Yahoshua hiterana eo soa tady atsarana tsisy fiatran-drao aty tiny anao matona tsonkan-drao avy anandratry tera sy te akandy hoany Yahoshua le tompony atsarana feno asambarana feno atsarana feno fiatanana feno afaliana aina mavelona sy masalama Yahoshua no maafapahotana marina tsisy nafenona marina tsisy mafana resafanasy mandraka sy ty milamina tsy misy kianina afakody tsy mpanota raha tany amin'ny afabokatrosy tsy fombafomba razana mitoka raha tany amin'ny afavovelokanoty feno asambarana feno atsarana feno fiatanana feno afaliana aina mavelona sy masalama Yahoshua no maafapahotana
volo nianaran'io dia tokana tsy misy mahasolo menanay ny fiainana dia anjaranay mikolo ka nitsara indrindra avy aminay nomena manontolo fiaosa io nafy mandolo mamolo mandrava sy manorotolo nianarana tokana nafy mandevon'ireo fahavalo mitona mikolo nery manitsaka mbampaefana no ety mandroka sy mampiroro andriamanitra sy ady aha ely io tsy hainy fahafy mandoro fiaosanao tsara manatonenao sotara tsindoviny any apara mba ho lafatra ny anjara anjara fiainana mandrakiseo nitanaka fanandray tsy fanandivozana maivefena triany afy mamay ianao io mihitsy no efa natsona mandovany lanitry indray ka raisy nitingana ny ampatisa valafatra ny afanay fiaosa io niteboka farany akino ny lalany iray izy ny tsy abaratelo nitsadana mitoro eo tratranray tsy volona merina le volona hitra dia mana hoe tsy volona merina ny volona hitra hoe sao dia hoe simandi yaosano iranay fa tsy avatsanatry bimpaka ala fa saiko mankafi neo akaiky ny aoasoara fa ty de tena ty kasakasako reo zay tsy enina minitsy ty alala finidina tala midirina mbalakaza maka ala sekondra mikisaka rehefa manery anao misalasala io sikilaina tsony hoe inty ao malala ty volom-panakorotana dia atao fay atsipazany amin'ny elo anomaye roay ireo fa ratsy fanaye roay amin'ny anarany aoasoara saboro eo dia itsakitsao fatoro eo dia ravaravao toro eo dia tina tsotrao amin'ny anarany andriamanitra ty volona merina le volona hitra dia mana hoe tsy volona merina ny volona hitra hoe sao dia hoe ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars fety be any Aotra tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Aotra izay torina mba satorina Aotra zaty aha Elia Aotra no dia rainy tsaloatra mamiala ny tsinjaka kaza miafafaro rehefa midera ny Aotra dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tafitrany amin'ny lanitry ny faevatra mivolana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aotra Ambohitrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelonio tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yayava sy Aotra kotongava daholo raha iara fety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e
jiaby afako
fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur-nao soa anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny valorahal loha hevitra fa ngambo lafaka manota foana rabivavaka izay afahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefona 032 86 663 98 032 86 663 98. Yava, Yaosha TV, Ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. Sautanao zairitu Andiamanito Lainanao nitani Sinilanita Laitalu ankeitini Ari niwavi Anumevuni naitana Nyatu ngava kwetundwa Yande amani tarai Sia usua tumputi Yenu ni vavaka Famianswa na reuza etoni Kaume wanai ni eri Ni fanai masina Kwata mifarani
amifukwana Naita siyaza uanare Otera silaza Natulu tuana wekoni Rayo, rayo Mami dafu waminayani Rayo, rayo Yanswa na uzai kambavali Yausua Yandada bali mbaba kaminau Yausua Yanswa na uzai simitala Amina Yefato anatinani fanzakana Atawanyeni sitapuna Atumbu kwepi yantanizan Manda patunga kwa netanita Anupana fonao Anupana watanyatani Kaume wana ieri Avita kwisani retuza Vuni na ita Siyaza Huanare Utera silaza Natulutu anawekoni Rayo, rayo Tanda vali baba kaminao Rayo Rayo Yanswa na uzai simitala Yausua Dada vali baba kaminau Yausua Yanswa na uzai simitala Yausua Mami dafu aminayani Yausua Yanswa na uzai kambavali Yausua Mami dafu aminayani Yausua Yanswa na uzai kambavali Zai kambavali Wetwani Suamo Nubendike umembunaita Izani numatunga hai Idera kunyanarana Yanao yawo suamo Nubendike umembunaita Izani numatunga hai
idirako ny anaranao rambola velony eto antany diana aradianao atrany atrany ny fampianaranao ihany lolo alarana aminy zany tena tsary sady hafa noho ny afe taminy nandravana ny didi folo sy ny lalàna ny anaranao no tena tsary sady hafa noho ny afe taminy nandravana ny didi folo sy ny lalàna rambola velony eto antany diana aradianao atrany atrany ny fampianaranao ihany lolo alarana aminy zany ireriany no natanteraky zany aminy alalany lay fanekena vavao ny fitiavany ray ireriany no natanteraky zany aminy alalany lay fanekena vavao rambola velony eto antany diana aradianao atrany atrany ny fampianaranao ihany lolo alarana aminy zany rambola velony eto antany diana ya dia ampifaliana indray no androsoana atao-tokantranontsika ato amin'ny alalan'izao RTV HFF izao a amin'ity atoandrotoandron'ny alatsinainy a fahafolo ny volana febroary taona 2024 ity a dia manolotra ny arabo mba ampiraritso antsika rehetra miarabanao ihany koa pasteur Roger dia faly miaraban'ny mpiaino sy le mpanaraka antsika rehetrarehetra dia miarabanao koa evangelistra lalaina ny amin'ity fotoana fanetanana irantsika amin'ny rahalahy eto ty androany izay indrindra moa no antony fandarana eto a fanetanana iantsoana sy tomantsika ny olona pasteur ho avy a amin'ilay fetobeany ahosoa amin'ny fahefatry ny volana marsa ho avy zao
satria efa hita tokoa efa mimanakaiky io fotoana io atombotra dia atombotra tokoa le izy ka noho izany mba tsisy hovarim-bariana itsika atao tokantrano ato a fa samy efa iomana tsara ho amin'izay fety lehibe izay a satria tena fety goavana be tokoa io pasteur satria fety a voadidy a avy any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsiny ankalazana sy ho fanomezam-boninahitra ny dada Iavasy Ahosoa amin'izao nahatafaverina ety ambonin'ny tany zao indray a ny fampianarany Ahosoa ny anarany Ahosoa ny fanafahana ny olona amin'ny fahotana ka zavatra tena goavana dia goavana mihitsy zany ary raha misy ny tokony anaovana fety dia izany ny tena tokony anaovana fety mihitsy pasteur Roger satria zavatra hafa zany anaovan'ny olona fety ka maika moa fa hoe tonga ny fanafahana amin'ny fahotana izay miaraka amin'ny Ahosoa tsy manota intsony zany ny tena ifaliana indrindra zany izay mihitsy evangelista satria tsisy manana an'izay fahamarinana izay afa-tsy eto amin'izao fiangonany Ahosoa eto Ambohidrapeto zao tsisy manana marina any fa eto ny nahatafavoaka n'ilay tena fahamarinana dia le fahafahan'ny olona amin'ny fahotana ka raha mbola eto amin'ity planety ity zany dia izao fety ohatrehantsika atsoatra zao no fety faratapony fety manandandra indrindra amin'ny fety tokony ho ankalazaina raha mbola eto ambonin'ity tany ity koa tsika evangelista ka izay indrindra no anaovantsika antso ho an'ny mpijery sy ny mpiaino atsika izay mahita sy mijery atsika amin'izao atoandro zao hoe raha mbola mahafantatra ny tenanao ihany ianao fa nisy nanamboatra ary io le Andriamanitra mpanafaka amin'ny tana ary izay miaraka aminy tsy manota intsony no nanamboatra anao dia tongavany mivoninahitra azy satria io ny fotoana tena hoe ho fanehoana fisaorana azy mihitsiny ho fanehoana fankasitrahana azy ny amin'izao soagoavana be nataony atsika izao dia io fanafahana amin'ny fahotana io ary izy moa ny olombelona pasteur Roger tsy ho faly amin'izany hoe fanafahana amin'ny fahotana zany io anie tsy misy olona tia manao ratsy zany mihitsy jereo fa na dia manao ratsy any olona io fa rehefa mahavita ny ratsy ataony izy manenina ihany izy rehefa avy eo ary mba maniry ihany izy mba te hiala amin'izany ratsy zany saingy tsy mety afaka satria misy ny mpanafaka amin'ny fahotana ka ny mpanafaka amin'ny fahotana dia Ahosoa ka raha tianao zany hoe ho afaka andao anatony any Ahosoa ary andao ho tonga anome voninahitra azy amin'io fotoana io raha mba tena tianao zany hoe fanafahana amin'ny fahotana zany ary za matoko fa raha mbola olombelona ihany tsy misy olona tsy tiany zany hoe fahafahana amin'ny fahotana zany zavatra tena mahafaly eny zany pasteur zay mihitsy ary ny tokony ao anatin'ny eritreritry ny olona tsirairay raha ohatra izy ka mbola manana aina koa hoe hoaizy izy rehefa avy eo raha miala ety ambonin'ity tany ity satria ny olona mahafantatra evangelista fa mila mivavaka mila Andriamanitra miaraka amin'ny olona anankiray eto amin'ity fiainany ity fa ny mahagaga pasteur dia ny fahaizan'ireto devoly reto namilivily ny sain'ny olona tamin'ny alalan'ireo mpitondra fivavahana marobe ireo dia nahalatsaka lalina olona ao anatin'ny fahotana dia le fahotana mbola tsy hita mihitsy izay vahaolana efa ho 2 arivo taona lasa zao fa eto amin'izao fiangonana misy ny Ahosoa eto zao eto no misy n'ilay fahamarinana sy ilay teny marina ko tongava ianao manasa manetana anao mihitsy mba tsy hangataka andro tsony amin'ity indray mitoraka ity fa fety be manana ny lanjany tokoa ty fety hoatrehantsika amin'ity katy tena faran'izay manana ny lanjany mihitsy pasteur satria ilay Andriamanitra tena nanamboatra antsika olombelona lay tena nahavita ny famonjena sy ny fanafahana amin'ny fahotana izany no omena voninahitra amin'io fotoana io izany no ho ankalazaina amin'io fotoana io izany no deraintsika amin'io fotoana io ka dia samy tonga daholo mihitsy anasana ny rehetrarehetra tsy hakanavaka io na izy ianao na izy ary na viaiza dia asaina daholo ho tonga zao dia efa alamino ny fotoananao fa mbola manana 20 andro any atsika mbola afahana miomana tsara mbola azo atao tsara mihitsy ny miomana zany mbola misy fotoana afahana miomana tsara mihitsy ao anatin'izay atao hoe 20 andro zay eny fa na dia ho an'ny olona miasa aza pasteur dia mbola afaka mandamina tsara mihitsy ny fotoanany izy ohatra hoe mametrapetraka ny congény izy na ny permission dia samy tonga daholo mihitsy andao an'me voninahitra ny olona Andriamanitra tena tsara indrindra io satria tena
zany ane ka tena hoe Andriamanitra tsy nisy na vitan'izany vitany Hosoa zany mihitsy ny hoe fanafana amin'ny fahotana ary andao hifaly amin'izany tsika, andao hiravoravo amin'izany tsika, fa tonga zao ny fotoana tena hoe andao zany no Andriamanitra tokony homena voninahitra, fa tsy in'ilay mpisandoka voninahitra hatramin'izay iny nilaza fa mpamonjy nefa tsy nisy afaka tamin'ny fahotana koa zay rehetra niaraka taminy. Ary izay mihitsy anie tena tokony ampiazakazaka ny olona, satria raha nivavaka ny olona hatramin'izay ny pasteur ny zavatra tadiavina ane dia hoe mba hivavaka fa mba ho afaka amin'ny fahotana, nefa ny indrisy dia tsy nisy afaka tamin'ny fahotana, satria tsy lay niantona teo amin'ny hazo fijaliana niaraka taminao dia izay tsy afaka tamin'ny fahotana. Tsy le tena nandatsaka ny rahany teo amin'ny hazo fijaliana ny narahana, fa le mpisandoka, le mpisoloka tsisa fa le Jesosy. Ary raha alina moa eto isy fandarana manokana iarahana amin'ny ambassadeur-ny Hosoa Ziadia Elia mahakasika an'izay zavatra izay mihitsy pasteur hoe ahoana moa raha mivavaka ve dia mbola manota ihany rehefa avy eo, fa zavatra tsy mitombona mihitsy zany ary zavatra tena tsy misy eo amin'ilay Andriamanitra tena marina mihitsy zany hoe mivavaka dia mbola hiverina manota indray rehefa avy eo. Etsy andanin'izay le mpamonjy tonga mba hamonjy dia tsisy vokatra nateraky le famonjena nataony, fa olona mbola milomana ao anaty fahotana be dia be no miseho eo. Ny olona zany raha hivavaka dia araky le teninao teo fa fameminy koa nefa dia mba ho afa-tondromandro fa hoe mba miditra am-piangonana dia izao dia fa le tena hoe fitiavana, le fahamasinana, le fahamarinana tena tsy ao mihitsy ary tsy tsapan'ny olona mihitsy le izy fa ny antokana name an'izay fahazavana sy fahamarinana izay dia ny ambassadeur-ny Hosoa Elia Ziadia ilay iraka avy any ambony tsy toy ny rehetrarehetra teto izy ka hoe fampianarana mihodikodina sy sarotra milaza hoe ho tafakambana veleo be dia be ireo nefa milaza fa Andriamanitra ray ny ombonany sady erany, fa miavaka ny ato amin'ny Hosoa, miavaka ny mpitondran'ny fiangonana zay tarihan'ny ambassadeur-ny Hosoa, izy mihitsy ny tokony hinoana araky ny efa fampianarana. Ary izy mihitsy ny tena tokony ho arahana amin'izay amin'izao vaninandro nahatongavany ety amintsika izao, tena hoe andao anaradia any Elia, satria tsy nisy teto ambonin'ny tany zany hoe mpitondra fivavahana na vitana afaka ny olona tamin'ny fahotana zany, satria le Andriamanitra izay nitorian'ireo mpitondra fivavahan'ireo mihitsy no Andriamanitra tsy izy, Andriamanitra tsy nahafaka fahotana. Fa jereo fa raha vao tonga ny ambassadeur-ny Hosoa na dia hoe tamin'ny fotoana mbola tsy nivoahany zany anarany Hosoa zany ary ny pasteur ilazantsika amin'ny olona hoe tena ia Hosoa mihitsy no efa niasa foana tao amin'ny ambassadeur-ny Hosoa hatramin'izay dia ny fanafana amin'ny fahotana ny zavatra nitoriany voalohany. Raha nampianatra izy tamin'izany taona 1984 zany fa ny olona niaraka tamin'izany dia efa tsy nahinanao ratsy, tsy nahinanao ratsy ny olona niaraka tamin'izany. Zay no midika fa tena hoe izy ilay iraka avy any amin'ny lanitra ny lanitra tonga ety amintsika, izy amin'izay ny tokony ho arahana. Ka raha tena hivavaka ihany ianao hitady an'izany lanitra ny lanitra zany, andao hiaraka amin'ny ambassadeur-ny Hosoa Ziadia Elia, satria izy ilay mahatanteraka an'ilay teny voasoratra amin'ny boky mpamina ny pasteur hoe hamerina ny fony ray ho amin'ny zanaka ary ny zanaka ho amin'ny ray, zany hoe izy ilay Elia, satria Elia izy ilay hamerina ny fony ray ho amin'ny zanaka ary ny zanaka ho amin'ny ray. Satria inona moa no nahatonga ny olona ho tafasaraka tamin'io dada Yahava io? Ny fahotana ny nampisaraka ny olona tamin'ny dada Yahava io, satria io dada Yahava io tsy tia fahotana io, tsy tia ratsy izy io. Zay no nahatonga anazy ny tiany hoe ny fahotanareo izy no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy maino izy ary ny helokareo mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo. Ka ny tena Andriamanitra marina zany, ny tena iraka avy any amin'ny lanitra ny lanitra zany dia le mahafaka ny olona amin'ny fahotana. Zay le tena Andriamanitra marina zay. Ka zay le hoe andao fety amin'ny fahefatry ny volana marsa ho avy zao, fety be ato amin'ny fanjakany Hosoa, fankalazana ny dada Yahava sy Hosoa io anomezantsika voninahitra azy
ny amin'izao nahatafaverina ny famonjena izao ndray satria tena famonjena zao paster satria ny atao hoe famonjena dia le fanafahana amin'ny fahotana zay tsy nisy nahavita zany a tao anatin'izay efa roa arivo taona zay tsisy nahavita satria io fahotana iny ny tena fototry ny olana io mihitsy ny tena olana io fototry ny olana nahatonga ny olona rehetrarehetra ho tavela mihitsy tsy ho afaka tamin'le fahotana satria isaky misy zany ny teny alefan'ireo le mpitondra fivavahana zay arahan'ny olona be deaibe amin'izao dia milaza fa hoe tsy maintsy manota le fanafahana amin'ny fahotana nefany a lalovana fotsiny ary tsy fantatra ary tsy inon'ny olona ntsony hoe possible ve zany hoe ho afaka amin'ny fahotana ka nahatonga amin'izay mantsy paster dia vokatra io le andriamanitra tsy izy na rahan'ny olona mihitsy satria ny fampianarana nampianariny le andriamanitra tsy izy ny olona ane dia le hoe mivavaka zany a dia afaka manota ihany a fa avy eo mibebaka zany hoe amporosiana zany le olona hanota dia izay mihitsy a no mahatsizy an'izy iny satria raha tena lay nandatsaka ny rano teo amin'ny azo fijaliana iny a tena sarotiny amin'ny olona hoe efa novonjeny dia mbola andeha hiverina hanota indray zany hoe lasa manosoosy ny rano latsaka zany a manosoosy ny famonjena nataony eny zany hoe efa vita ny famonjena dia mbola andeha hiverina hanota ihany ianao rehefa ary zany zavatra zany eny tsy soratra masina milazany zany mihitsy ny hoe mivavaka ianao a dia avy eo mahazo miverina manota indray a fa mibeba fotsiny rehefa avy eo tena zany eny tena fampianarany devolo tanteraka mihitsy zany fa tsy fampianarana avy amin'ilay andriamanitra tena mariny zany fa io andriamanitra io a dia mankahala fahotana izy ary vokatra izay izy hoe mankahala fahotana izay mihitsy ny nahatonga azy hoe amonjy ny olona ho afaka amin'ilay fahotana ka rehefa novonjeny ho afaka amin'ilay fahotana zany le olona ka tafaraka aminy a dia tsy mahazo manota intsony zay le tena andriamanitra marina zay le nahatonga anazy ny teny tamin'ilay vehivavy azo ny jangajanga iny a rehefa navelany eloka ilay vehivavy dia ny teny nataony tamin'ilay vehivavy dia hoe ary amin'izao sisy zao izy izy a dia aza manota intsony zany hoe ny tena miaraka amin'io andriamanitra marino io zany dia tsy manota intsony paster satria andriamanitra tsy tia fahotana io andriamanitra io mankahala fahotana io andriamanitra io zay ny hoe no mahatonga anazy miteny hoe ny olona mpanota tsy hiditra any amin'ny fanjakan'andriamanitra mihitsy ka ianao zany raha vao mpanota ianao na hivavaka tahaky ninona eo anao na hivavaka tahaky ninona eo dia efa amboary ny fosiny saina fa tsy ho tonga any amin'ny fanjakan'andriamanitra zany ianao fa hitsipy any amin'ny fahaverezana any fary mirehitra fisolofary araka ilay teny voasoratra ao amin'ny korintiana voalohany toko fahenina andininy fahasivy ao a manana baiboly ianao a mety any anatin'ny telefoninanao any ny baibolinao a mety ao an-tranonao misy baiboly ao a mba avakio andiny soratra masina io anie korintiana voalohany toko fahenina andininy fahasivy fa tena manizingizina mihitsy io soratra masina io hoe moa tsy fantatrareo va ozy izy fa ny olona tsy marina ozy izy tsy andova ny fanjakan'andriamanitra ka ny hoe olona tsy marina ane dia zao hoe ny olona mpanota satria araka ny voalazany eo amin'ny jaona voalohany toko fadimindiny fa fito ambe foloha dia hoe ota avokoa ny tsy fahamarinana rehetra dia mbola nanamafy ary izy amin'ny korintiana voalohany toko fahinandiny fasivy hoe aza mety ho fitahina ianareo fampijangajanga mpanao ratsy rehetra zany dia ozy izy hoe tsy mahazo mandova ny fanjakan'andriamanitra zany midika fa andriamanitra tsy tia fahotana io andriamanitra io tsy miaraka amin'ny olona mpanota zany mihitsy izy fa tiako mariana kely aloha evanjelista fa afaka miditra amin'ny sms itsika zay manaraka ny tokantrano any araka io numéro hitantsika amin'ny écran io a fa mbola ho averina eo moa rehefa avy eo zany a ho an'le manaraka satria moa misy ny miaino amin'ny radio paster dia tonoantsika izy zany a le larana telefona dia ny 034 61 713 41 zany 034 61 713 41 ary marina fa sms no alefa fa tsy manao antso mivantana zany tsika fa sms zany ka raha misy zany ny fanontaniana mety hoe manitikitika dia afaka mametraka fanontaniana amin'ny alalan'ny sms zany tsika amin'ny olarana izay efa nomena atsika teo io zany dia nytiako mariana kely evanjelista dia ty 4 mars ty mako tsy hoe vozao na hoe voaingana efa maromaro zany 4 mars lalovantsika maro koa le olona zay efa nasaitsika nandraisantsika
netantsika mihitsy mba ho tonga fa iza dia mba ho te hitodika kely amindreny a mba fantatrao marina ve ny antony nanasana anao nandritra an'izay a fa amin'ity indray mandeha ty kosa ianao a raha mbola amin'ny elamosina ka tsy ho tonga dia efa tsy hitako tsony izay mitenenina raha mikasika an'izay satria milanjan'izany hoe afaka amin'ny fahotany zany eny ainana mandrakizay no azonao hoe tsy voavidinao mihitsy zany hoe tonga amin'ny mpamonjy a dia naniraka ny ambasador iny izy a mba ho famonjenanao a ho afaka amin'ny fahotana ianao nefany a lalovanao le fanasana dia avy eo anao tsy hita lalovanao dia tsy fantatrao hoe marina ve zany sa tsy marina na mitahotra ve sa hoe mienatra ve sa hoe tsy te hisaraka amin'le zao tontolo zao dia any aloha dia mijanona any a adino le zavatra efa mba eno taty a satria ny fahatongavan'ny olona ty ny evanjelista dia tsy mitsahatra manambaran'izay fahamarinan'izay a ny ambasadoriny aosoa afaka le olona ka fety tena goavana be io atsika ato tokantrano ano a dia samia tonga daholo mihitsy satria le andriamanitra nanome anao ny fanahy ao anatinao maha olona anao io mihitsy ene io tompon'ny fety io e satria ny fanavotana sy ny famonjena nataony zany aosoa zany a dia ho an'ny fanahy fa tsy ho an'ny nofo satria ny nofo a io na tiana na tsy tiana efa tsy maintsy miverina ho vovoka io fa ny fanahy avotana ary zay le fanavotana nataony aosoa zay amonjeny io le fanahy io ary zany mpamonjy ny fanahy zany mihitsy a lay mpanafaka amin'ny fahotana izay le tena tompony fety io io anie tena fety tena hoe fetiny aosoa mihitsy izy io pasteur ka ho anao zany zay tena hoe faly am'izany famonjena nataony ahosoa zany tena faly am'izany hoe fanafana amin'ny fahotana izany a andao a tongava andao any mevoninahitra azy tsika andao aneo fankasitrahana azy tsika andao aneo fisaorana azy tsika tongava daholy a amin'ny fotoana io ary tsy misy olona tsy tokony faly am'izany hoe fanafana amin'ny fahotana zany ny tena tokony ahatezitra tena faratapony ahatezitra mihitsy zao pasteur dia ny hoe nahoana zany a no lazainy ianao fa hoe novonjen'ilay andriamanitra niaraka taminao a nefa ianao tsy neto afaka tamin'ny fahotana mihitsy fitaka be vava mihitsy anie zany pasteur milaza fa hoe mpamonjy kanefa tsy nisy fahotana afaka tena fitaka zany ary zany no tena tokony atezitra mihitsy hoe tena mba tsy izy kosa nataonyty andriamanitra nitorian'ray mpitondra fioavany ray tao hatramin'izay ty hoe ahoana moa zany no nolazainy fampamonjy iny nefa jereo fa tsy neto afaka tamin'ny fahotana zay rehetra niaraka taminy a tena tokony atezitra mihitsy ary zany satria tena fitaka anie zany tokony hitsangana mihitsy ny olona raha hoe nahoana zay no fitahanareo zany hatramin'izay lazainareo fa mpamonjy no nitorianareo taminay nefa nahoana zay zany tsy mety afaka tamin'ny fahotana ary raha misy tokony atezitra dia reo mpitondra fiovahandreo mihitsy ary tokony atezitra satria hoe ahoana ianareo milaza fa hitondra olona makany an-danitra nefa ianareo milaza fa itsika ry havana dia mpanota tsy miendrika tsy misy olona tsy mpanota zany fa tsy maintsy mpanota foana fa avy eo mibebaka tena raha marina anao any amin'ny fahaverezana mihitsy anie zany zavatra zany fa aoka tsika mba tena samy ho tonga saina am'izay fa tena hoe andro ny fahazavana zao a andro ny fahatongava-tsaina zao a satria efa tonga ny fahazavana efa tonga lay iraka avy any amin'ny lanitra ny lanitra lay Elia zay iraka farany amin'izao vaninandrontsika zao mialohan'ny andravana sy anam-potehana nyity zao tontolo zao ity satria tsy maintsy averina amin'ray aloha ny fonony zanaka ary azay le hoe amerina amin'ny fonondray amin'ny zanaka izy ary zanaka ao amin'n'iray mialohan'ny ahatongavan'ny androny avy ao dada avy ao izy a dia le andro lehibe sady mahatahotra ka efa mandeha makany amin'izany tsika amin'izao vaninandro zao a ary ny famerenana ny fonondray ao amin'ny zanaka dia zao efa ambasadeur soa mitory ny fanafahana amin'ny fahotana zao ary raha ho an'ny Madagasikara efa mifaraparana izy ty efa mifaraparana izy ty fararoty dia mbola misy ny fotoana kely satria teo efapolo taona zay ny ambasadoriny aosoan'izay fahamarinan'izay tao anatin'izay tsika efa ao dia mahita mihitsy fa mandeha ambara tonga ny ary mipetraka tsara araky ny tokony izy daholy a le zavatra rehetrarehetra tokony hipetraka ka amin'izao efa ty amin'ny
milohan'ny faravan'ny zavatra rehetra zao amin'izay raha mbola variny aloha ka tsy hanapa-kevitra dia asakasakao aloha fa izay dia manetana anao mihitsy a mitsangana tongava mandehana ty vonjeo raha ola azonao atao tongava ty tena tongava mihitsy tapao mihitsy nihevitra amaky sms atsika pasteur zao nivaky ny ato manao hoe miaraba tompoko tena hafa loatra izy izy ny fampianarana entiny ambassadeur-ny Aosoa Elia tena marina sy lafatra loatra zany afa-pahotana zany tena marina sy hafa loatra izany afa-pahotana zany tena mampangoritsina sy mampiorokoditra izy izy ny loza anjoany zao rehetra zao araka ny voalaza nefa so ihany fa nisy ianao nampahalala ny fahamarinana manentana antsika rehetra izy izy ho tonga amin'ny 4 mars tena hoe aza manaiky mihitsy amin'ity 4 mars ity raha tsy présent ianao fa tsy haitsika ny ampitso misaotra indrindra tompoko tena zay mihitsy aza manaiky mihitsy aza manaiky satria marina tokoa zay hoe tsy haitsika ny hoampitsony sady ny zavamisy efa manambara ny zavamisy raha nanaraka tsara ny fampianarantsika tena efa mikrisa makany amin'ny fahataperany anety ity pasteur zany hoe ny farany zany efa migadona fa ny fahataperany sisa no andrasatsika dia zay ny hoe tena miazaka za dia mbola misy ny fotoana andao anatona any Aosoa Aosoa lay toriny ambassadeur any Aosoa Ziadia Elia zay mantsy tsindrina foana mihitsy zay pasteur satria misy koa mantsy mitory Aosoa fa Aosoa tsy miaraka amin'ny ambassadeur any Aosoa Ziadia Elia ary reny le sandoka reny miainao anatin'ny ala tahaka ry zareo a hitany an'le olona tsy hiala ao amin'le toerana mahafaty an'le olona ka zava-doza miandry raha mbola io Jesosy zany ny tompon'ny olona sy arahany a dia ao anaty fitaka tanteraka ny mamarana ny fiainany a ho any amin'le fahaverezana mandrakizay fa miaverina eto rehefa isaky misy fanetanana tahako zao a tapao ny hevitrao a manatona ny Aosoa tongavy eto amin'ny fiangonan'ny Aosoa zay misy ny ambassadeur-ny Aosoa Ziadia Elia fa eto rery ihany misy ny fahamarinana eto ihany mitory ny tena fahafahana amin'ny fahotana ho afaka ianao a raha tianao no afaka dia tongava tapao ny hevitra aza misalasalana mangatakandro tsony fa tsy hitsitsitsitsy ianao ny devoly raha ohatra ianao ka mbola hiazoazo na hisalasala foana betsaka ny evanjelista ny fandarana karazany teto a mba hetsoana an'ireo mpitondra fivavahana an'ireo aneo ny heviny raha ohatra ka misy ny hitany fa tsy mampety misy fantaniny olona moa ty hoe ahoana izy izy no ilazanareo fa tsy manota ianareo tsisy olombelona tsona tsy manota zany izy izy dia aza mora ambakainy dia hoanao any tokantrano zay manana an'izany fantany zany dia hoe izy zao ny voambaka ianao mpanota ve zay zay afaka mifahotana mifamatika zany tena mifamadika be mihitsy anie zany resaka zany fa ny valiteny omenanao dia ny hoe ianao milaza hoe ahoana izy izy ianao no ilazanareo fa tsy manota ianareo dia le izy a hiainanay mihitsy le hoe tsy manota zay mihitsy no efa miaina ao anatin'izany tsy manota ary tsy manao ratsy zany intsony satria tafaraka amin'ilay tena Andriamanitra marina mpanafaka amin'ny fahotana dia Aosoa izay torin'ny ambassadeur any Aosoa Ziadia Elia zavatra tena efa hiainanay mihitsy zany satria miaraka aminay dia le Andriamanitra marina ary ny mitarika anay dia le tena iraka avy any amin'ny lanitra ny lanitra izay mamerina ny fonindray ao amin'ny zanaka ary ny zanaka ao amin'ny ray zany hoe lay tena manafaka amin'ny fahotana satria ny fahotana nampisaraka ny olona tamin'io Andriamanitra io dia ianao miteny hoe tsy misy olombelona tsy manota izany raha mbola tsy ao amin'ny Aosoa ny olona dia mpanota ary raha olona tsy ao amin'ny Aosoa no ilaza fa tsy mpanota dia mandainga izy fa ny olona tonga ao amin'ny Aosoa miaraka amin'ny Aosoa kosa lay torin'ny ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia dia ireo no atao hoe tsy manota intsony satria Aosoa dia tena manafaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony zay rehetra miaraka amin'ny Aosoa fa raha ny olona mbola tsy amin'ny Aosoa zany mbola mpanota foana zany mpanota foana dia tsy reo amin'ny teny ataon'ny olona io ane pasteur tsisy an'izany olona
tsy mpanota zany io zao io sms ny olo io zao dia tsisy olombelona tsy mpanota ka zay ny vokatry le andriamanitra tsy izy iny tsy efitra tao anatin'ny sainy maheno tompoko maheno tsara ambassadeur-na soa miarahaba ambassadeur ohatrany somary ambanimbany le feo azy izay efa mety miarahban'ireo milalalo zany le fandarana miarahaba anao to ambassadeur-na soa mahafinaritra be mihitsy le famalianareo an'le teny fa any mety oromarika kely an'le olona miteny ohatran'izany hoe aza mety ambakainareo tena manambany an'le andriamanitra mihitsy hoe zany teny zany tena fanambanina ohatra nytao miteny hoe andriamanitra tsy mahavita ninina andriamanitra tsy afaka mandava-devoly ohatra ny andriamanitra tsy manana fahefana hamonjy olona nefa ny teniny ary dia mahitsy be ohatra lasa milatsaka dia miakatra kely lefe dia milatsaka kely lefe nefa ny ange le teniny dia mahitsy be mihitsy hoe kataloambarokely fa misy manenoneny be koa sy aminaty le anany mahatonga an'io fa tsy nareo le teniny a dia manao hoe aza manota intsony sy loha laborokely atra otany tsy milamina mihitsiny zay mety ve zay zao mety mety tsara izy zao ambassadeur zao tsisy misiotsiokatsony le misiotsiokatsony izy zao afaka izy mety tena mety tsara izy zao tsisy an'le misiotsiokatsony fa tena mazava solona amina kely misy le feo koa mba ahitsinareo kely eo amin'ny studio fa mila hitsy kely de lasa manambany an'ilay andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony mazava ve zay lalaina tena mazava tsara mihitsy ambassadeur anao soa mazava tsara le feo be mazava tsara mihitsy mazava tsara mihitsy zany hoe fanambaniana be an'ilay andriamanitra ny jiosy tompony soratra masiny mihitsy nyzany teny zany hoe aza mety ambakaina anareo mazava be zany fa tena fanambany an'io andriamanitra ny jiosy io mihitsy zany le andriamanitra ny abrahama zany dia tena ambanina mihitsy ny amin'izany teny zany hoe andriamanitra tsy mahavita ninina ianao andriamanitra tsy mahefa ninina ianao andriamanitra tsy afaka manaravotra olo ianao zany hoe panome point de vue zany zany olona zany tena zay mihitsy tena ratsy be zany fiteny zany hoe aza mety ambakainareo dika zany hoe tsisy andriamanitra mahavitany tena fanambaniana tronge zany zay le nampianaran'i jesosy anareo olombelona mbola sy tonga saina i inona zany dikan'le teny le zanak'andriamanitra miteny hoe aza manota intsony nomenan'izy inteny iny mba miovaly teny areo e nomenan'izy iny teny iny hoe aza manota intsony nareo iza zany nandefasana ny miteny iny mba miovaly ny areo e zay lalaina sy parozea fa ohatrany mba nanetra nankely mihitsy le hoe tena aza mety fitanareo zay hoe tena mba ratsy kosa nyzany teny zany le olona manala le andriamanitra manala ny fahotana dia misy olona afaka ny fahotana dia le olona afaka ny fahotana ny tenena hoe aza mety fitana nareo nefa le teny dia mipetraka ao anatin'ny baibolinareo fa inona ara ny miaino sy mijery iza ny sofinareo ny miaino ary inona masina inona amin'ny teninareo no mijery mahavariana zay lalaina sy parozea tena soanareo miralahy misaotra tretsaka ambassadeur anao soa tena mazava ny teny nataony ambassadeur anao soa teo pasteur Rosé fa tena fanambanina n'andriamanitra mihitsy zany zavatra fanaovana tsinona tanteraka ary fanomezana vahana devoly zany hoe tena ratsy tena ratsy zany ka dia anjaranao no mieritreritra
Jaranao mieritreritra. Ny ho antsika zay mahafantatra zany tokony marina zany na mahita hoe zao ny fahamarinana satria araky ny fanambaranao teo evanjelista dia ota avokoa tsy fahamarinana rehetra dikan'izay zavatra izay raha olona mbola hoe tady an'Andriamanitra ihany ianao tokony atsapa hoe aiza zany ny ota aiza ny tsy ota. Ia, dia toy izantsika hatrany ny famakinany SMS pasteur. Salut, Célestin ihany izy izy possible ho vovonjy ve ny olona iray raha maty nefa mbola tsy vita batisa fa ny soratra anarana. Raha efa ny soratra anarana ho amin'ny batisa ianao ka tena miaro tsara ny fahamasinanao ary manaraka tsara ny teny zay omen'ny ambassadeurany Aosoa Ziady Aily azy, zany hoe manaraka tsara ny lalàny Aosoa dia tena vovonjy ianao rehefa tena mijoro tsara satria laminasa avy aminy avokoa ane no ampitondrainy ny ambassadeurany Aosoa laminasa avy aminy ka na io fisoratana anarana io reo misoratana anarana aloha ho anareo zay efa mino ary tiany Aosoa ary tena hoe hiaraka amin'ny Aosoa dia efa laminasany io ka tsy misy zavatra tokony hampatahotra anao fa dia ny ataonao dia ny mijoro tsara mankatoa tsara ny teny mandeha tsara araka ny lalàna ny Aosoa efa miaro tsara ihany koa ny fahamasinana satria ny fanahy masina nefa miasa amin'ny olona efa nisoratra anarana reny pasteur raha vao tapa-kevitra izy hoe hiaraka amin'ny Aosoa satria tiany Aosoa izy nino any Aosoa dia efa miasa amin'izy ireny fanahy masina dia manaraka tsara ny ianao zay rehetra teny omeny ny ambassadeurany Aosoa tahaka ny ondrikely Aosoa rehetrarehetra efa hoe voaklase hoisan'ny ondrikely ny Aosoa mihitsy ary izy ao anatin'izay fanapahaka sy fitiavany ny Aosoa zay araka ny teny ambassadeurany Aosoa omaly hoe ny olona efa nisoratra anarana dia tsy vahiny intsony izy fa efa klase tahaka ny ondrikely ny Aosoa izy dia manaraka tsara ny lalàna tahaka ny ondrikely ny Aosoa rehetrarehetra ianao dia tsy misy zavatra mampatahotra anao sady voaporofindreo efa atony le soratany izy dia efa mahatsapa fa efa tena tsy mahay manotatsony koa rehefa tonga teto amin'ny fanjakany Aosoa teto amin'ny fiangonany Aosoa hita zany fa nisy zao nandefa SMS ohatra tamin'ny alina iny tena nijoro vavolombelona amin'izay mihitsy olona mbola tsy vita batisa izy fa efa nisoratra anarana izy fa dia izay mihitsy ny zavatra nolazainy hoe tena tsy mahay manao ratsy intsony ary zay le mahagaga mihitsy amin'ny Aosoa fa neny Aosoa raha voanino azy fotsiny ka tena hoe tia azy ary tena hoe vonona niaraka taminy dia efa tonga dia tsy mahay manao an'izany zavatra ratsy zany tsony. Dia andao ary ovakitsika indray ny SMS manaraka miaraba tompoko mba misy fanontaniana manitikitika ny baiboly ampiasainareo ve mitovy amin'ny baiboly ampiasain'ny fiangonana rehetra azafady tompoko ka io baiboly ampiasain'ny rehetrarehetra io anie io anie le ny teny ao anatiny io anie an'ilay Andriamanitry ny jiosy anie le teny ao anatiny io io teny io dia any dada Yaya Vasy any Aosoa ny teny ao anatiny io baiboly na io soratra masina io fa ny olona no namadika an'ilay anarana ho lasa anaran'Andriamanitra tsy izy dia lasa nanaraka n'iny Andriamanitra tsy izy iny ny olona dia ny baiboly anefa nampiasainy ihany dia teo ny tena nahavoafitaka ny olona teo pasteur satria ny baiboly ampiasaina fa anarana tsy izy no anarana anarahana dia io no nahatonga ny olona tsy nisy afaka tamin'ny fahotana fa rehefa tonga amin'izay nihiraka avy any amin'ny lanitra ny lanitra ny ambassadeur ny Aosoa Ziady Aily namerina ny voninahitra ilay tena Andriamanitra dia miverina aminy ilay tena anazy ilay tena tompony voninahitra ny zavatra rehetrarehetra momba azy dia izy ny tompony io teny io dia tena io baiboly io mihitsy no ampiasainay satria an'ilay Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana io teny ao anatin'io soratra masina io izy ny tena tompony io fa lay Jesosy na Jesona raha ny olona hatran'izay ny sandoka fotsiny iny fa raha tena izy iny tokony ho afaka tamin'ny fahotana anareo tena tokony tsy ho mpanota intsony fa tsy izy iny fa ny sandoka fotsiny fa ny tena tompony io dia Aosoa ny tena tompony io magaga mihitsy manko fa tsy voazao ihany fa efa hatramin'izay olona hoe le baibolinareo ve hafa mihitsy le baibolinareo ohatra zao anay zao ve zany hoe any le olona mitady zavatra idedavany solution hoe sao dia mbola afaka mitsoaka amin'ny fahamarinana toriana entin'ny ambassadeur ny Aosoa Ziady Aily
ka le baiboly koa moa le baiboly ane efa samy nanotany le baiboly araka ny araka ny fitenin'ny fireneny avy ny olona dia iny hoe efa miparitaka iny dia efa mampiasa an'iny daholo ny rehetrarehetra fa sainginy ahafantarana azy hoe mampiasa baiboly fotsiny le olona fa tsy tompony soratra masina le Andriamanitra miaraka amin'ny olona dia io le tsy fahafahan'ny olona amin'ny fahotana io fa rehefa tena tonga amin'izay le tena mpanafaka amin'ny fahotana dia zay manam-pirofo fa ilay mpanafaka amin'ny fahotana ny tena tompony soratra masina io ka tonga amin'ny tena tompony zao le soratra masina ary tena fahasoavana lehibe ho any izay manaraka to raha tena vonina izy ny tonga dia manapa-kevitra fa tonga amin'ny fahamarinana ary ny fotoana foy tsisy valam-parana tsony dia mbola toizantsika trano famakina ny SMS hoe mandiha tany izy tsy maintsy solafaka hozy ty SMS ty zany milolo lanitra tsy maintsy lena tsy misy olona tsy manota izany tompoko dia zay le mbola amafisiko amin'le valiteny efa nomen'ny ambassadeur-ny Osoato hoe fanambanina n'ilay Andriamanitra tena marina mihitsy zany hoe tsy misy an'izany hoe tsy manota izany fa hoe tsy maintsy manota foana zany ny olona ary io tena vokatry le Andriamanitra tsy izy ary ny Jesosy zay narahany olona hatramin'izay iny no nandetika ny to anatin'ny olona to mihitsy iny pasteur satria iny tsy mpamonjy iny ary tsy mpanafaka amin'ny fahotana iny dia mazava ho azy fa inona moa no ho teneniny eo fa dia zay ny zavatra tsy maintsy teneny hoe tsy misy an'izany tsy manota zany fa tsy maintsy manota foana ny olona dia aza manaiko ho fitahana intsony ianareo fa ny olona tena miaraka amin'ny Andriamanitra tena marina dia vakio tsara ny voasoratra amin'ny Jaona toko 7:12 Jaona toko 7:12 ary averimberitsika foana itony andiny soratra masina itony pasteur Roger hoe ary amin'izao sisy zao izy Joshua dia aza manota intsony ka io vehivavy io tena vehivavy mpanota izy io satria tena makorelo io vehivavy io fa rehefa namindra fo taminy Joshua namela ny elo ny Joshua dia ozy Joshua aza manota intsony ka ny olona zany rehefa voavela eloka ny olona rehefa novonjena dia tena hoe tsy manota intsony fa matoa ny olona anankiray mbola manota dia satria tsy izy ny Andriamanitra miaraka aminazy fa raha tena Andriamanitra marina ny miaraka aminy tsy manota intsony jereo koa ane lehilahy narariny paralysisy rehefa nositrany Joshua ihany koa izy dia mbola niteneniny Joshua ihany koa izy araka ny voasoratra amin'ny Jaona toko 5 andininy 14 hoe Jaona toko 5 andininy 14 hoe ary amin'izao sisy zao izy Joshua dia aza manota intsony fa sao dia anjoanao ny ratsinonony teo ka ny olona tena miaraka amin'ny Andriamanitra tena marina zany dia tena tsy manota intsony dia everony izy teny Joshua zany sao dia anjoanao ny ratsinonony teo zany hoe raha mpanota zany ianao nefa nafana amin'ny fahotana dia iverina anota dia ny ratsinonony teo indray no anjoanao tena izany mihitsy nisy fanorapona sehoany Joshua dia nisy famelanana sehoany dia rehefa afaka kosa le olona dia nafarany tsara fa aza manota intsony ka raha ao anatin'izay teny zay ianao manao tsinitsina hoe manamaivana n'izany teny zany dia badinio ihany le Andriamanitra arahanao anatin'io baiboly io fa tsy izy ene zany le izy dia zay no amezako azy mihitsy amin'le valiteny ho an'le olona to hoe le hoe tsy misy olona tsy manota izany tompoko dia ahitsiko aminao mihitsy ny resaka hoe le Andriamanitra niaraka taminao ilay Jesosy niaraka taminao hatramin'izay no tsy izy iny fa mpisandoka sy mpisoloky ka zay natonga anao tsy afaka tamin'ny fahotana fa le tena Andriamanitra marina Yahosoa mpanafaka amin'ny fahotana dia zay miaraka amin'ny Yahosoa tena tsy manota intsony amafisiko any izy zany amin'le Jaona voalohany toko 7:5 sy ny 9 Jaona voalohany toko 7:5 sy ny 9 dia milaza io teny io fa hoe ary izy no naseho anaisitra ny ota ary tsy mba misy ota ao aminy ka le nanaisitra ny ota dia Yahosoa dia hozy eo amin'ny 9 hoe izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota fa izay rehetra manota ozy izy dia tsy nahita na nahalala azy no mahatonga anareo mbola manota lava io ane dia tsy izy ilay fantatrareo ary tsy miaraka aminy ianareo ary tsy nahalala azy ianareo zay no mahatonga anareo mbola manota io ary mahatonga anareo mbola manota dia vakio koa ny baiboly eo amin'ny 15 eo amin'le Jaona voalohany toko 7 hoe izay rehetra manota ozy izy dia avy amin'ny devoly dia dinio zany amin'izay andiny soratra masina zay io le miaraka aminao io fa izay rehetra manota dia avy amin'ny devoly ny dikan'izay io pampanotanao Andriamanitra pampanotanao io zany
devolo zany devolo baiboly no milazan'zany a fa tsy resaka manaratsy zany na hoe miteniteniny anareo baiboly no milazan'zany ary vavanareo mihitsy no miteny hoe tsy misy olombelona tsy manota izany ka raha vo miteny zany ianao hoe mpanota zany ianao nefa ianao milaza fa mivavaka de ny mpanota avy amin'ny devolo dikan'izay devolo le miaraka aminao io zany fa de dinio tsara zay dinio de zay no mahatonga anay miantso anao hoe tonga anie zao ny tena fanavotana sy famonjena tonga izy Yahosoa ary zay le anton'ilay fety be amin'ny fahefatry ny volana marsa ho avy zao iantsona antsika rehetra mihitsy hoe andao ifaly amin'izany Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana zany fa aza manaiky vonony devolo tsony efa Andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana de iny foana de raina sy akalazaina sy omemina voninahitra any efa hita fa tsy mahafaka amin'ny fahotana tena fitiavana na izany ane de fakasianan'Andriamanitra mihitsy zany hoe fa Andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana iny de iny no omenao voninahitra avatra makasika an'Andriamanitra ianao raha mbola hiaraka amin'iny tena makasika azy ianao fotoana mbola azainao tena maka fanapahan-kevitra entitra zao a tongava tapao ny hevitra ao a mbola misy ty kato marsa azonao atrehana azonao anaporofona fa tsy marina ny toerana misy ianao a tongava ianao a raha azonao atao raha de eto ny namanao a na ny fianakaviana ny akonanao a ho tonga anatrika fa mifanasana hatramin'izay aloha evanjelista de tena nahitan'ny olona zay nanapa-kevitra fahasoavana tanteraka teo amin'ny fiainana mihitsy satria voavonjy izy a afaka tamin'ny fahotana izy a ary tena mifaly satria zany hafaliana ao amin'ny Yahosoa zany a tsisy ary tsisy manana azy eto amin'ity tany ity raha mbola tsy ho Andriamanitra torin'ny ambasadoriny Yahosoa zay de Elia io no arahany ny SMS manaraka ato indray moa de hoe nareo ve zany ozy izy mbola tsy nitsiriritra zavatr'olona mihitsy hatramin'izay zany ane ozy izy de efa fahotany ka ho tsiriritina tao ino moa ny zavatr'olona izahay a de efa nilazainay hoe zay tsy mahay an'izany manota zany intsony ary tsy mahay manao an'izany zavatra ratsy zany intsony ka tsy mahay an'izany zay tsy mahay an'izany mivery hoe tsy hay efa tsy mahay an'izany intsony ane zay zavatra efa tsy hainay intsony zany ka Yahosoa lay tsara indrindra ary no efa ao aminay Yahosoa lay tena efa faratampony efa ao aminay inona tsony moa ny zavatra tokony hitadiavinay mihoatra no Yahosoa tena faratampony tsara indrindra ny efa azonay ny fanafana amin'ny fahotana efa azonay ny fifaliana efa ao aminay ny fiadanana efa ao aminay efa manana le Andriamanitra tena marina izahay kina tsony zavatra mbola tsiriritsinay ao amin'ny nofo tsony efa ao amin'ny fanahy araka ny teny soratra zay any Yahosoa de efa nanombony nofo mba mifanirinisirinisy filany teo amin'ny azo fijaliana efa afaka tamin'izany zay araka ny teny amin'ny Galatiana 5:4 hoe zay any Yahosoa de efa nanombony nofo mba mifaniriny sy ny filany teo amin'ny azo fijaliana ka raha ao aminay de tsy misy an'izany tsony ho an'ny olona ato amin'ny Yahosoa zay natao batisa afaka atao anatin'ny tena nofo ota iny raha mbola tsy de mpanaraka ny radio na ny télévision Yahosoa aloha ianao a de mbola manasanao ihany mbola fotoanany zao a raha ho akaiky anesoranao an'izay eritseritra tsy mitombonao anatinao zay fa tena animbanao zany satria le fahamarinana tokony ho fantatrao a no voasalobona fotsiny ao de tsy afaka ianao tsy tafavoaka ianao fa mitady irika foana ianao hoe ato zao mety a azahoako miaro tena raha ohatra ka tsy makao amin'ny Yahosoa na makao amin'ny fiangonan'ny Yahosoa ny SMS antsika manaraka tondray salamy zahay zao zisy mpanaradian'ny Yahosoa tena afaka amin'ny fahotana ary tena miaina amin'ny fahatsarana tanteraka Jesosy no tena mamitaka satria antaonany maro ao izy no tany tena nota foana ny eo ihany ny eo zao za ato amin'ny Yahosoa sambatra satria tsy manota intsony tsy mahay manao ratsy intsony zany zao de fijoroana vavolombelona zany amin'ny hatsarana miaraka amin'ny Yahosoa zay aneo a de zay nolazainay aminareo atao tokantrano ato hoe izahay zao aneo a tsy atoronareo an'izany Jesosy zany mihitsy fa efa tao izahay efa niaraka tamin'izany Jesosy zany zay fa mpanota foana zay niaraka tamin'izany Jesosy zany
nandefa ny SMS ty ihany koa zao dia milaza koa fa tena ntaonany maro aho izy niaraka tamin'i Jesosy fa tena tsy neto afaka tamin'ny fahotana fa ny eo ihany ny eo ny olona mantsy sao dia mieritreritra ny olona pasteur hoe tsika dia tsy mahafantatra momba zany Jesosy zany fa fantatsika tsara zany efa niaraka tamin'izany tsika ary efa natao batisa tao amin'izany mihitsy ary tsika tena efa mifindra indroy telo mihitsy ary fa tsy na tamin'ny fahotany zany fa raha nafaka tamin'ny fahotany zany a tsy niala tamin'izany Jesosy zany zay tena izany mihitsy satria zay teo vonjena dia niala tao satria ny mpanota tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra dia niala tany zay tena nialanay mihitsy satria namono anay ary namitaka anay ka zay koa ny antsonay atsika ato tokantrano ato hoe ho anao zay mitady famonjena ihany koa andao hiaraka amin'ny Ahosoa dia tongava mamonjy an'ilay fety be fankalazana an'io lay Andriamanitra tena marina mpanafaka amin'ny fahotana io tongava daholo mihitsy efa migadona tanteraka amin'ny fiafarany zao tontolo zao ty orava zao tontolo zao ty zay neteran'ny olona vokatry le fampianarana manditika azy mametraka azy ao amin'ny nofo mandrakariva evanjelista fa itsika dia tsy mitsahatra amin'ny manaingy azy mba ho tonga anatrika n'le fety be fa tena fety ny Ahosoa tokoa io atrehanao io zay indrindra miaraba tompoko 4 marsa indray manasa tsika rehetra na iza ho avy amin'ny 4 marsa fa tena fety be io i Ahosoa irery zareo no manala amin'ny fahotana tongava tena zay mihitsy fanasana zany ho atsika rehetrarehetra dia tongava daholo mihitsy fa tena tsy misy mpanafaka amin'ny fahotana zany afa-tsy Ahosoa tsy misy manafaka amin'ny fahotana afa-tsy i Ahosoa ary zany ka tena Andriamanitra tena izay mihitsy ary ny fampianarana dia tsy ary tokony le fampianarana avany ambony fa tsy olona teto amin'ity planeta ty ihany no miseho mahafantatra sy hitoritory ny fahamarinana eto fa diso avokoa zay rehetrarehetra lazany io satria taria amin'ny fototra mihitsy no efa diso le départ ny SMS manaraka ato indray dia hoe salama tompoko saika mba hametraka fanontaniana hoe ianareo hoe zany tsy manota intsony nefa eritreritra ratsy iray fotsiny dia efa fahotana dia izahay tena tsy manota intsony ary tsy misy an'izany eritreritra ratsy zany intsony ao aminay satria ilay fieritreretana ratsy mihitsy ino mihitsy nefa nodiovina Ahosoa araka ny teny soratra masina hoe nodiovina ho afaka amin'ny fieritreretana ratsy sy ny asa ratsy rehetra mihitsy ka ao aminay tsy misy an'izany eritreritra ratsy zany tsony mihitsy fa tena efa nodiovina Ahosoa tanteraka mihitsy hatrany amin'ny fieritreretana mahatonga ny olona tsy ino ny eritseritra io mpandefa SMS io zany dia toy izany moa le izy mbola misy toy any hoe ny amin'ilay batisa ozy izy marika toko 2:10 izy izy fa tsy hoe izay ny soratra anarana aoka isika mba tena andinika ny soratra masina fa tsy miteniteny foana ianao ara ve mpanota dia ianao mpanota indray ve no hiteny hoe Joshua amoaka toko 9 marika toko 2:10 tsy misy idiranao amin'ny toko 9 mihitsy fa ianao raha tafasaraka amin'ilay Andriamanitra tompony io teny io ianao aza tsy manana an'Andriamanitra ka tsy ianao tsy manana an'Andriamanitra indray no ilaza ho mahafantajavatra eo hoe marika toko 2:10 satria le marika toko 2:10 mantsy pasteur dia le hoe zay misy atao batisa no hovonjena dia ny azy zany hoe tsy zay misy tsy zay soratra anarana fa zay misy atao batisa ianao raha mpanotako tsy misy fahamarinana any amin'ny mpanota zany ianao raha tafasaraka amin'ilay Andriamanitra tompony teny io araka ny teny eo amin'ny Isaia toko 5:12 ny elokareo ny efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy miaina izy ka ianao olona tafasaraka amin'Andriamanitra indray ve ianao amoaka ny toko 9 amin'ny teniny io Andriamanitra io tsy misy ninona tokony hitenenanao toko 9 eo mihitsiny fa tsy Andriamanitra tompony teny io aza tezitra aminao mpanota io satria ianao ary io vao miteny hoe araka ny SMS nalefanao teo hoe ianareo ve zany tena tsy manota intsony nefa na dia nieritreritra ratsy fotsiny aza dia efa fahotana ianao zany dikan'izany teninao zany eny dia hoe tsy maintsy mpanota foana zany ny olona ka zany teny hoe rehefa nisoratra anarana dia voavony satria ny fotoana no
laminasa avy any amin'ny aosoa io mihitsy evangeliste teny mivoaka avy aty amin'ilay tsy manota intsony zany avy aty amin'ilay tsy manota intsony ny voany zany ao amin'ilay nitory ny fanafana ny fahotana no ny voany zany teny zany noho izany aty zany a no mety zany teny zany hoe rehefa ny soratra anarana le olona dia efa hitany aosoa zay fisoratany anarana zay ary tena voavontsy izy aty amin'ilay Andriamanitray manafaka amin'ny fahotana dia voavontsy izy rehefa mijoro tsara araka nefa teny teo ary laminasany zay fa tsy tokony laminasany zay laminasan'le Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana zany misy idirana fa le Andriamanitra reo tsy manafaka amin'ny fahotana tsy misy idiran'le Andriamanitra reo tsy manafaka amin'ny fahotana zany fa le Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana no tompony zany teny zany dia tsika zao le hoe no ampianarina ny toko sy andinina io fa anambanina kitsorano mihitsy zany e evangeliste tena izay mihitsy fa mitongavy dinio mandiny tena amariny kely le mandeha le Andriamanitra ivavahanao misy porofo be dehibe azonao anamarinana an'izany raha ohatra ianao ka miditra manontany amin'ny alalan'ny SMS apetrao ihany ny fanontaniana nefa faoka dia mba fanontaniana mba araka ny tokony izy kosa ny SMS antsika manaraka tondraina moa dia hoe salama tompoko mitombona ve le hoe le teny hoe tsy azo anampiana dia tsy azo analana ny baiboly fa izay manampy dia point dia izay manala dia ka raha nyteny an'iny andiny soratra masina iny eny raha nyteny an'izay ny soratra masina le bokin'ny apokalipsia eny no nyteneniny amin'iny hoe tsy azam-pianareo izy le nyteny voasoratra ato fa misy loza manaraka ny hoe manala ny teny voasoratra ao ary ohatran'izay ihany koa ny hoe manampy an'io zany ka raha nyteny an'iny izy dia nidikan'izay efa mpandika lalàna ianao efa nisoronao ny tao ny fototra ary raha vao nisoronao tao le lalam-pisoroana ren'le hoe famonoana ombina famonoana ondry reny dia izay no midika fa mpanota ihany koa ianao satria le fanafana lalàna amin'ny fanafana amin'ny fahotana mihitsy no efa tsy nitandremanao iny le hoe le sezy ray manontolo mihitsy dia izay ny mahatsizy an'io io fitandremana didy folo ataon'ny olona io mihitsy confirmeny aosoa tsara ny le izy tamin'izy hoe le ao toko fadimendiny valoambe folo mbola fanamafisana mihitsy ataony aosoa iny hoe ho anareo izay mitandrina an'io dia na litera ray na tendron-tsoratra ray aza misy kitikitianareo fa tsy maintsy tandremanareo amin'ny atsipiriany io rehefa mitandrina ny anankiray ianao dia pitrosa tsy maintsy mitandrina anazy rehetrarehetra ary rehefa diso amin'ny anankiray fotsiny anefa ianao dia efa meloko amin'izy rehetrarehetra ihany koa araka ny voasoratra ny amin'ny Jakoba toko 2:10 dia nefa rehefa tsy nitandrina ny zavatra voasoratra atao anatin'ilay boky zany ianao dia nidikan'izay voaozona ianao dia ny olona rehetra mitandrina didy folo zany dia voaozona daholo zany dikan'izay satria tsy mandrakariva satria mandika lalàna ota foana mifandikan-dalàna raha vo teny voasoratra tsy tokony misy adihevitra azo apetraka ntsony hoe tena mitombona ve zao tena zay voasoratra ao tokony ho akatoavina tokony ho arahana kanefa raha ohatra ka hanaraka azy aiza ny Andriamanitra tena maafaka amin'ny fahotana afaka ny manome tsara ny hoe zao ny fahamarinan'io teny io fa raha mbola io Andriamanitra tsy izy io fa le mpisantoka sy mpisoloky raha io mbola ivavahanao sy arahanao dia mbola ho sarotra aminao ny voaka amin'io lalana misy ianao io fa ny ataonay aminao dia tonga avy ianao manatrika izao fanasana lehibe zao indray dia ny fety be any aosoa fety manandanja maneran-tany mihitsy io satria mampaneran-tany azy efa mandeha ny teny any mpitan-dranomasina rehetra ny evangelista mampafantatra ny olona mampahalala ny olona fa efa eto amin'ity planeta terity lay iraka ilay ambasadoriny ao Madagasikara dia tamin'ny taona 1984 zay nanombohany teto Madagasikara raha mita amin'ny hoe nitorianareo an'ny Jesosy izy dia azo lazainy hoe voaingana fa voaingana fa mahery satria efapolo taona fotsiny zao no nitorian'ny ambasadorany Aosoa Ziad Elia an'izany Aosoa zany fa dia nisy ny vokatra afaka tamin'ny fahotana efa eo amin'ny 2,000 mahery eo no afaka amin'ny fahotana eto a Madagasikara fa Jesosy kosa 2,000 taona no nitorian'ny olona azy fa natamingan'ny olona anankiray izy mbola tsy naheno hoe afaka tamin'ny fahotana izay niaraka tamin'i Jesosy fa dia mpanota foana zay ny mahatonga ny olona mandefa SMS io pasteur io
manizingizina te ilaza foana hoe mpanoty satria zay le jesosy tsy navitany ininona satria mpisandoka tsy inona mifantsika teo amin'ny hazo fijaliana hitataratra ao amin'le olona mihitsy fa lefa nao anatiny efa mitarika azy mihitsy hoe ohatra zao ny tokony atao fa izy mbola mitady lalana mihitsy indray nefa niary manofo be nametrahana zao tsy mba niorina tamin'ny fampianarana fa niorina tamin'le fahagagana sy le de ny faharozy izy de manarak'izay de ilazao karazana fahotana hoe azafady tany hoe rehefa tsy marinana rehetra araka ny voalazaolaza anjona voalohany toko 5:17 de fahotana avokoa rehefa tsy fahamarinana de zay no atao hoe fahotana fa omenanao zany reny hoe santionany reny zany ary isan'ny tena goavana amin'izany fahotana ataonareo zao zany de ataonareo any zao de io nanovanareo ny anarany io fitandremanareo ny didy folo zany eny de efa fahotana daholo zany rehetrarehetra zany dirana ny jesosy eo amin'ny fisorona andao hoe jerena pasteur le mpanjaka voalohany toko mpanjaka voalohany toko favalo andininy fahenambefapolo mpanjaka voalohany toko favalo de ny andininy fahenambefapolo de andao hoe vakina le izy zao zany mivaky ny ato hoe raha manota aminao izy fa tsy misy olombelona tsy manota ka tezitra aminy ianao ary manolotra azy eo anoloana ny fahavalony ka de hoentin'ny mpambabobabo any amin'ny tanin'ny fahavalo izy na ho lavitra na ho akaiky ka zay ny le hoe raha mbola tsy tonga Yahosoa de mpanota ny olona fa raha ohatra ka mbola tsy tonga Yahosoa no ilaza fa hoe tsy mpanota izay ny elana tonga ny teny any amin'ny Jaona voalohany teny hoe mpandaingy fa raha efa vita ny fanamin'ny famonjena ka mbola milaza koa fa hoe mpanota de le Andriamanitra miaraka amin'ny olona mihitsy no tsy izy amin'izany ny pasteur satria araka ny tenin'Andriamanitra de averimberinay foana le izy hoe rehefa navelany Yahosoa ny heloko ilay vehivavy azo ny jangajanga de ozy Yahosoa ary amin'izao sisy zao aza manota intsony rehefa vitany Yahosoa ny famonjena de zao zay rehetra miaraka amin'ny Yahosoa de tsy manota intsony araka ny teniny amin'ilay Jaona voalohany toko 7:15 sy 9:1 hoe izy naseho anaisotra ny ota tsy misota ho aminy zay rehetra mitoetra ho aminy de tsy manota fa zay rehetra manota de tsy nahita na nahalala azy raha mbola tsy vita ny famonjena raha mbola tsy vita kalvari raha mbola tsy latsaka ny raha ny Yahosoa de mpanota daholo ny olona fa rehefa vitany kosa ny famonjena nitsangana tamin'ny maty izy afaka ny fahotana zay rehetra miaraka aminy tsy manota intsony ka io teny eo amin'ny mpanjaka voalohany io toko 7:17 nomenao io ane mbola tsy nisy resaka fahatongavany Yahosoa ty tamin'io fotoana io mbola olona tao anatin'ny rafitra didy folo tamin'izany fotoana andro zany ny zanak'Israely ary zay hoe le didy folo zay nitandremandry zareo tena tsy nahafaka ny zareo tao anatin'ny fahotana ary vomaika le izy nampanotany zareo foana le izy de zay natonga ny zareo hoe reny nefa rany lasa babo reny natonga n'Andriamanitra hiala tamin'ny natonga n'Andriamanitra hiala tamin'ny zareo rehefa avy eo natony tsy nalala ny anarany tsony mihitsy tena zay mihitsy pasteur ary zay ne mahatonga n'izao antsoantso atao zao hoe tongava am'izay andao hifaly sy hifety satria efa ela loatra zay nilomanosana tao anaty fahotana zay ny olona mpanota zany tafasaraka amin'io Andriamanitra io ary tsy mihaino mpanota Andriamanitra ary ny olona mpanota ho any amin'ny fary mirehetra afy solofara ka rehefa heninao hoe misy ny fanafahana amin'ny fahotana ary tena misy ilay tena mpamonjy manafaka amin'ny fahotana tsy andao am'izay hoe andao hifaly am'izay elany zay nanjoretana tao anaty fahotana zay fotoana tokony hifaliana am'izay zao hoe hita le tena famonjena andao hifaly am'izay amin'ny 4 mars akalazan'le ten'Andriamanitra manafaka amin'ny fahotantsika Yahosoa le anarany zava-tsobe nge zany hoe afaka misy olona tsy afaka misy olona no afaka amin'ny fahotana eto amin'ity tany ty eto amin'ity nosy ty nosy ny fidina manokana mba andefasana ny teny andefasana ny fahamarinana voafidy manokana mihitsy ty nositsika ty na de nanitra velona sy farafahoriana ary tsika eo amin'ny lafy miara toe-karena sy ny namany nahazo tombony be dehibe kosa tsika eo amin'le famonjena ny fanahy nesamesa manaraka ato indray moa de hoe famba fantatrareo ve aloha ny atao hoe fahotana
tsy aleo ve ozy izy tsy aleo ve tsy mifanambany ny andriamanitrany ka andriamanitra tsy mahafaka mifahotana koa ve dia oambonina ve zany andriamanitra efa tsy mahafaka mifahotana fa andriamanitra tsy manafaka mifahotana zany aloha tena ambanina mihitsy ary zany ka tsy nahavita azoko ny andriamanitra tokony oambonina sy omena voninahitra dia izay mahavita nanafaka tamin'ny fahotana fa tsy mampanota olona foana io ary ianao neny tokony ho tonga sainy efa fitahany ao anatin'ny fahotana foana ianao dia mbola hipetraka ao ambany vahoany foana ihany fa raha olona tena hitady famonjena ianao vao maheno fotsiny ianao hoe tsy mahavita fa tsy mahafaka amin'ny fahotana ny mitsoka mandositra tao aza ny tokony ho ataonao fa tsy indray mbola indraindray eto aloha tsisy anindraindra andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana zany ary tsisy anambonimbony andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana zany fa andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana manipolona any amin'ny elo sy ny fahaverezana zany tena ambanibanina mihitsy ery zany satria sady mpisandrokako sady mpisandroka sy pisoloky fa io andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana io ane tena lasa tena fanambanina an'le tena andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana indray no zavatra ataony zany hoe mampiseho zany izy hoe tsy nahavita azy lay tena andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana ka tsy ekena ny zavatra ohatr' zany pasteur Roger tena fanambanina kitsorano mihitsy zavatra loza miandry anao fa raha zalo ny eo amin'ny toeranao tena tonga de liana ary tonga de anapa-kevitra avetrany mihitsy satria efa atombotra kely le fotoana ary ny zavatra rehetrana manambaran'izany fiafaran'ity zao tontolo ty fa saika efa hitanao ianao ary afaka manam-pirofo ny zava-misy rehetra eto ambonin'ny tany eto kely sisa ny fotoana anananao manasanao tongava amin'le fety be 4 mars 2025 asaina manokana mihitsy ianao zay nandeha ozy le fanontaniana hoe mba fantatrareo ve izy ny atao hoe fahotana dia vao teo ary ianao nomena toko sy andiny to hoe ny fahotana ane dia ny tsy fahamarinana rehetra ka rehefa tsy fahamarinana dia zay no atao hoe fahotana zay ka zany voafaritra miazaena ya dia toy izy atsika trano ny famakinany SMS miaraba tompoko izahay ondry kely ny aosoa zay tariny ambassadeur Ziadia Elia dia tena tsy voafitaka velively satria tena iainanay le afaka amin'ny fahotana ary izay no mahatonga anay miantso anareo mbola nivelany ihany hoe manatona ny aosoa raha tena mitady an'ilay andriamanitra marina ianareo misaotra tompoko amin'ny fandarana marina mihitsy ny asy marina zay nambarany lay nandefa ny SMS teo izay ary dia zay no hiantsona ianareo rehetrarehetra hoe andao daholy hiaraka amin'ny aosoa fa tena tsara be ane zany aosoa zany tsara be ane zany hoe miaraka amin'le andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana zany vokatra zany dia tena fifaliana foana ny vokatra zany dia tena hoe fiadanana tena sambatra dia andao raha tena tegokany zany asambarana miaraka amin'ilay tena andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana zany ianao dia mipetraka tsara mihitsy ny teniny aosoa izy ny amin'le fitsarana fa manana fitsarana tanteraka mihitsy ianao raha miditra sy miaraka amin'izany andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana anao zany dia ny SMS atsika manaraka ato indray moa dia hoe salamo fa maninona ozy izy fa maninona raha mba tsy manakihana ny an'olona kay azafady tsy maintsy kianina mihitsy rehefa andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana satria mpisandoka sy pisoloky ahoana ny baiboly no ampiasaina nefa fitana ny olona amin'ny hoe tsy maintsy manota ka tsy maintsy kianina eto mihitsy satria zao ny fotoana napotsipotserana ny adalana iny Jesosy mihitsy pasteur satria fitana ny olona zao mihitsy ny fotoana ny evanjelista fotoana zao na mitaka isy anaiky tsony eo fa ampy zay roa arivo fotoana na mitany ny olona zay ka tsy maintsy kianina mihitsy iny satria no sandohany ny teny eo anatin'ny soratra masina voninahitra tokony ho any amin'ny ahosoa nangalarina dia nefa fitahany olona amin'ny hoe tsy misy an'izany tsy manota zany zany hoe nambaniny koa zany le andriamanitra tena nanafaka amin'ny fahotana lay ny teny hoe aza manota intsony noho izany tsy maintsy potsipotserinay ny mahatsizy an'iny fa tena tsizy iny andriamanitra mitarika ny olona anota iny tsy iny zany lay nandatsaka ny rano teo amin'ny azo fijaliana fa raha iny no nandatsaka ny rano teo amin'ny azo fijaliana dia ho sarotiny izy amin'ny olona novonjeny fa tsy hoe olona novonjeny dia aporisiany anota dia avy eo mody asainy mibebaka indray rehefa avy eo zany hoe tsy izy no niaritra ny mafy
fa raha tena izy ny aritrano mafy a saro-piaron'olona novonjeny izy fa tsy idikan'izay dia nataony tsinitsinina le tena vitan'ilay andriamanitra tena marina na ambanisomososeny mihitsy no tsinitsiniaviny zany le tena fahoriana ny aretan'lay tena zanak'andriamanitra marina ka izay tena tsy mihitsy zay ka tsy fotoanaindrindrindra pastera fa efa ifaraparana ny fitoriana ho amin'ity Madagasikara ty tsy tokony isy ifampiafiafy zany ampy zay roa arivo-taona zay a nanarana ny fota ao anatin'ny famitahana ny olona ka zao tsy vanandro hoe anatsony fa tena kiakianay mihitsiny zay dia tenenay anao mihitsy zay tena nakianana tena kiakianay mihitsiny hoe tsy izy tsy rariny mihitsy nataony hatramin'izay ahoana ny baiboly no ampiasainao nefa lazainao fa hoe tsy misy an'izany tsy manota zany fa tsy maintsy manota dia tena hososena fotsiny zao ny zavatra nataon'ilay tena mpamonjy nandatsaka ny rano teo amin'ny azo fijaliana ambanimbaniana fotsiny zao ny zavatra nataony Yahosoa zany tena tsony tsy niavina fotsiny zao sady ny sandohana ny anarany ny sandohana ny voninahiny dia nefa ny zavatra atao amin'io tsy izy mihitsy ilay zavatra atao ka eto dia tena potsipotsirina mihitsy ny adalany sy ny haratsiny sy ny tsy mahizy anazy sady mody fanina fotsiny amin'le hoe fahafahana lazaina fa tsy possible apetraka ao anatin'ny lohan'le mpanaraka amin'ny fivavahany mihitsy zany hoe tsy possible zany hoe tsy manota tsony zany dia vakitsika indray ny SMS manaraka ato hoe Jesosy Kristy no tompo sy mpamonjy dia aza mampime ahoana ny mahampamonjy an'iny raha mpamonjy iny ko nahoana ianareo no mbola mpanota foana hatramin'izao mpamon'olona iny fa tsy mpamonjy zany ary mpampanota iny fa tsy mpamonjy zany dia io ary nareo asainy manota foana dia aveo asainy mibebaka rehefa aveo ahoana ny mahampamonjy an'izany fa ilay Andriamanitra tena marina zay miaraka aminy ilay tena mpamonjy zay miaraka aminy dia tsy manota intsony satria ny nahatongavany dia tena hanafaka amin'ny fahotana arak'ilay teny eo Matthieu toko voalohany 10:20 pasteur Roger hoe fa izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana tena mpamonjy manafaka amin'ny fahotana mihitsy ny tena mpamonjy zany dia zay manafaka amin'ny fahotana ary mbola nyteny ihany koa izy ary hoe raha ny zanaka no mahafaka anareo tena ho afaka tokoa ianareo ary rehefa miaraka aminy dia tena afaka amin'ny fahotana tsy manota intsony zay miaraka aminy averina foana ilay Jaonina toko 7:12 ary amin'izao sisy zao aza manota intsony zay le tena Andriamanitra tena marina izy zany tsy miaraka amin'ny mpanota velively zany mihitsy Jaonina voalohany toko 7:9 zay mitoetra ho aminy dia tsy manota zay le tena mpamonjy zay fa io mpampanota io tsy mpamonjy zany io ary tokony hovana le soratra eny amin'ireny plaky mpiangonana ireny pasteur tokony hoe Jesosy mpampanota izay mihitsy na mpamon'olona fa tsy mpamonjy zany tsy mpamonjy zany zay dia tena napotsipotsitra mihitsy satria tena ampy ho zay ampy zay kodiny mihitsy nge le olona tsy ahalala satria botany fototry ny olany ato amin'ity zao tontolo no sandohany veny hatramin'izay dia ny sandohany le anarana tena marina izy no nitsofotsofoka tao ataony tafaletika tsara ao anatin'ny lohan'ny olona izy ka raha amin'izao efa fiafarany tantara zao no mbola tsy tonga saina marina foana sady Yahosoa tsy anaiky mihitsy ny hoe isandohana ny zavatra hoe nisandoka ny asa nataony zany hoe mpamonjy nefa le olona aveo mpanota ihany tena tsy izy mihitsy ane zany tena tsy izy mihitsy zany zavatra zany ary tsy anaiky an'izany Yahosoa ary ny ambassadeur ny Yahosoa zay dia Elia dia efa tsy anaiky ary izy efa niteny fa tena amaly izy ary tena amaly izy ary tena tsy anaiky tsony mihitsy izy ary tena tsy anaiky izy ary zay mihitsy ary tena efa namaky ny adiny amin'ireo Andriamanitra tsy izy rehetra ireo izy ka tsy misy anjakazakany Andriamanitra tsy izy zany tsony eo fa ny Andriamanitra tsy izy mpamitaka ny olona hatramin'izay dia tsy maintsy ravana ary tsy maintsy pitehina hatramin'ny farany satria mpamitaka olona dia toizatsika hatrany ny famakinany SMS manaraka ato pasteur dia hoe miaraba anareo amin'ny plateau izy raha mbakaina izany raha
mifaly miarabanareo amin'ny plateau raha mbakaina izany tsy mahatsiaro sambatra sy faly fa ianao mpanota ao amin'i Jesosy iny tena voambaka fa izahay tsy mahay manota tena sambatra tena marina izay SMS zay pasteur zany efa mahita an'ilay fahatsarana tena mahita an'ilay tsirony miaraka matsiro tsara tsara mazava zay parfeko ao ianao inona satrinao raha andao an'ity tany be faoriny raha efa tafiditra ato ianao fa zavy hoe noho zavatra tsy maintsy mbola atrehanao dia eo aloha ianao miaron'izay voninahitra ao soa ny SMS manaraka ato indray moa dia hoe efa to ihany izy azafady ny zavapady tany amin'ny testamenta taloha ve zany mbola fady aminareo azafady indrindra faliana amin'ilay fampianarana atos izy tao amin'ny fanekena nomena ho an'ny zanak'Israely atao anatin'ilay lalàna Mosea sy ny didifolo zany atao no isan'ireny hoe fifadiana ny ohatrany hoe ny kisoa ny gana ny gisa ny fifadiana ny biby maloto reny zany ka ny aty amin'ny Ahosoa amin'ilay fanekena vaovao zay misy ny lalàny Ahosoa tsy misy an'ireny fifadianany ireny le sakafo ny fadiana tany amin'ny fanekena teo aloha reny tsony fa ny lalàna ny Ahosoa dia hoe tsy izay miditra amin'ny vava intsony zany tsy izay no mampaloto ny olona fa izay mivoaka amin'ny vava dia izay no mampaloto ny olona ozy izy Ahosoa ao amin'ny filazantsarany marika toko 7 izy no miteny an'izany satria miditra ao amin'ny vava mantsy iny makao akibo dia mivoaka makany amin'ny fivoana iny rehefa avy eo fa ny mivoaka avy eo am-pon'ny olona mantsy mivoaka amin'ny vava mantsy iny le avy eo am-po ny avy eo am-po no mivoaka mivavany olona dia izay ozy izy no mampaloto azy satria avy eo am-po no ivoahan'ny sainy ratsy ny fakambadin'olona ny anatra ny vonon'olona sy ny sisa dia reny le mampaloto ny olona andony aleo mentsika andiny soratra masina le olona pasteur ato amin'ny filazantsarany marika toko 7 ato dia amin'ny andininy 5:10 zany marika toko 7 dia manomboka amin'ny andininy aleova kitsika manomboka amin'ny andininy 4:40 izy zao ny vaky ny ato manao hoe ary niantso ny vahoaka keo amin'indray izy ka nanao taminy hoe mianoa ianareo rehetra ka mahafantara fa tsy ny zavatra eo ivelany izay miditra ao aminatin'ny olona no mahaloto azy fa izay mivoaka avy eo anatin'ny olona no mahaloto azy ary rehefa niala teo amin'ny vahoaka izy ka niditra tao an-trano dia nanontany azy ny mpianany amin'izany fanoarana izany ary hoy izy taminy ianareo kosa izy mba tsy mahafantatra tsy fantatrareo fa izay rehetra eo ivelan'ny olona ka miditra ao anatiny dia tsy mahaloto azy satria tsy miditra ao am-pony zany fa ao an-kibony ihany ka dia mivoaka any amin'ny fivoahany izany no nolazainy mba hahadio ny hanina rehetra zany hoe tena le resaka hanina resaka sakafo mihitsy zany no nolazainy Ahosoa hoe izany ozy izy no nolazainy mba hahadio ny hanina rehetra zany hoe ny lalànany Ahosoa mihitsy zany no efa nanambara fa ny hanina rehetra dia madio zay le fanekena vaovao ary mbola nampiteniny apôstôly ihany koa raha moa ny Ahosoa pasteur le hoe ny hena rehetra amidy eny an-tsena dia hano avokoa arak'ilay voasoratra ao amin'ny Korintiana voalohany eo moa izy no niteneniny teny iny aloha nefa kitsika amin'ny olona ihany mba tsy hatahotra tsony ny olona amin'ny fampitahorana ataony reto le mamitaka amin'ny fampitandremana didifolo rehetra satria reny mantsy isany zavatra entin'ny olona ampitahorana hoe biby maloto hoe zao hoe fandaova kitsika ny teny nambarany Ahosoa zany nampitenenany any apôstôly satria didiny Ahosoa daholo mantsy ny teny nampilazaina any apôstôly ato amin'ny Korintiana voalohany toko 10 andininy 5:20 Korintiana voalohany toko 10 andininy 5:20 dia izay hena rehetra amidy eny an-tsena dia hano fahaza manontany kory ny amin'ny fieritreretana fa ny avao izy izy ny tany sy izay rehetra ao aminy ka reny zavatra rehetrarehetra reny biby mihetsiketsika rehetrarehetra zay miaina reny dia antady iay avà daholo eny reny pasteur anazy daholo reny ka tahaka ny tenenany tamin'ny andro Noa
hoe ny biby mihetsiketsika rehetra zay miaina dia ho fihinana ho anareo dia miteny an'izany koa iaoso ankehitriny hoe zay hena rehetra midy eny an-tsena dia hany fa any dada iay avavy koa ny tany sy zavatra rehetrarehetra eo aminy dia zay aza matahotra aza manaiko ampitahorina intsony dia andao amin'izay hiaraka amin'ny aosoa dia tongava mamonjy an'ilay fety be any aosoa amin'ny fahefatry ny volana marsa ho avy zao tongava fa tena fety be io tena fetin'ny fanafahany aosoa io tena hoe andao hidera sy anome voninahitra an'ilay tena andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotany samy mandamina ny fotoanany dia samy tonga daholo amin'io fotoana io be hitondra fanafahana ho anao mihitsy io ary tena ahatsapany zany tena hoe fahamarinana zany ianao amin'ny fotoana atongavana miara mifety amin'ny zanaka ny amin'ny ondrikely aosoa rehetrarehetra ato amin'izao fiangonany aosoa zao ny sms manaraka ato moa dia hoe ianareo izy ianareo manaratsy ny afy mihitsy izy izy anie no tena manota ataovy azo antoka tsara hoe tena tsy manota ianareo satria ilay fanazavana tena tsy ampy mihitsy izy izy ka zavatra efa iainanay zany tsy mahay manota zany ary tsy manota intsony zany ko ino indray moa mbola olazainao hoe ataovy azo antoka tsara hoe tena tsy manota ianareo zay zao mihitsy efa antoka mihitsy ny mahatonga anay nyteny eto tahaka an'izao zavatra efa iainanay mihitsy le tsy manota ary efa tena iainanay zany ary zany antoka iainanay amin'ny hoe tsy manota zany tsy mihitsy mahatonga anay midradradrada sy miantso eto foana hoe andao hiaraka amin'ny aosoala tena manafaka amin'ny fahotany dia hoe ianareo manaratsy ny hafa io mihitsy no tena manota ina moa ny fanaratsiana nataonay teto fa filazana ny marina ny zavatra nataonay teto fa raha ny zavatra efa fantatra fa ratsy zay kosa aloha tsy ilaza ny zavatra ratsy ho tsara zany mihitsy satria loza ny filazana zany ka raha efa hita fa andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana zao ve miaraka aminao dia mbola hiteny kosa hoe marina ihany iny andriamanitra iny fa zay tena miteny mihitsy hoe tsy izy ny andriamanitra miaraka aminareo iny dia ny filazana izany ve no ilazana hoe manaratsy izay ny eritseritra no manaratsiana mihitsy zany andao ny hijery andifilazana ny marina ary le marina amparatsiny ananatsika pirofo be lehibe ka zay indrindra ny le izy misy pirofo le fontsika andao ny tsika maky antiny soratra masina ohatra pasteur ato amin'ny Isaia toko fahadimy dia ny andininy faharoapolo Isaia toko fahadimy andininy faharoapolo dia lozany izay milaza ny ratsy ho tsara ozy izy ary ny tsara ho ratsy izay manao ny maizina ho mazava ary ny mazava ho maizina izay manao ny mangidy ho mamy ary ny mamy ho mangidy tanao amin'izany fa loza tena loza mihitsy aneny hoe raha zavatra efa hitanao fa hoe ratsy dia mbola lazaina fa tsara ihany iny rehefa avy eo fa rehefa ratsy dia ratsy rehefa andriamanitra mpampanota dia tsy izy zay fa avy amin'ny devolony zay rehetra manota ozy izy ny voalaza ny soratra masina ny navoakatsika pasteur Roger Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo ary ianareo mampiasa ny baiboly satria efa nosandohan'ilay Jesosy miaraka aminareo le izy dia vakio tsara ao amin'ny aton'io baiboly ampiasainareo io fa misy an'izany andiny soratra masina zany ao hoe Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo hoe izay rehetra manota dia avy amin'ny devoly dia le andriamanitra miaraka aminareo nefa tsy mahafaka anareo amin'ny fahotana fa vao maika mampanota anareo foana dia avy amin'iza zany le andriamanitra miaraka aminareo io zany avy amin'iza zany io iza zany io andriamanitra miaraka aminareo satria mampanota anareo dia ny filazana izany fahamarinana mazava be zany ve dia hoe fanaratsiny tsy mba fanaratsiny zany fa filazana ny marina zany satria raha le andriamanitra tena marina dia ny tena izy hoe aza manota intsony zay le tena andriamanitra tena marina aza manota intsony ary zay ny fahamarinana zany pasteur fahamarinana zany aza manaiky tomin'ireo mpitondra fivavahan'ireo any amin'izany tonga ny dia any amin'ny elo mihitsy ny andetehany ianao fa eto zay dia mbola tsy mitsahatra mitaonanao hoe tongava andao atreo le fety be any aosoa miaraka amin'ny zanak'andriamanitra rehetra eto ambodrapeto fety akalazay matany io ary io ny tokony ho faratampony raha mbola akalaza fety koa satria hafa loatra zany evanjelista zany hoe tsy manota intsony zany tena zay mihitsy ny sms manaraka ato indray moa dia hoe salamy zay ozy izy tena afaka amin'ny fahotany misaotra ny aosoa manafaka tena azo antoka ny fiainana mandrakizay tsisy fitaka tsisy laingany ao amin'ny ahosoa
zany zao fijoroana ny vavolombelona ato amin'ny ahosoa zany a dia mahafinaritra be zany e. Dia izay koa ny tomana ianareo hoe ndao hiaraka amin'ny ahosoa fa tsy resadresaka ataony ety hoe fahafahana amin'ny fahotana ity fa tena zavatra tena iainanay zany satria izay koa ny taloha dia niaraka tamin'izany Jesosy zany fa tsy neto afaka tamin'ny fahotana fa isaky ny alahady zao dia mibebaka foana dia mibebaka foana dia mibebaka foana ary tena tao anatin'ny hoe minimanota mihitsy tena izay mihitsy dia izay no hoe tena tsy izy fa vo tena voafitaka iny e. Dia zao zay mitona anareo hoe andao hiaraka amin'ny ahosoa lay toriny ambassadeur-ny ahosoa zay dia Elia avana tsara mihitsy koa io pasteurany hoe toriny ambassadeur-ny ahosoa ziady Elia zay le ahosoa manafaka amin'ny fahotana zay zay le tena ahosoa tsy manota intsony zay miaraka aminazy ary zay miaraka aminy a dia azo antoka ny fahatongavana any amin'ny lanitry ny lanitra azo antoka fatateraka zany mipakatahaka manko dia tsy mitsahatra mikarokevitra amily vilinan'ny olona amily vilinan'ny fahamarinana na tonga ny olona tafaletika ao anatin'ny fandrika zay efa amandriany aloha mitongava sainy mieritsereta manasanaao ny SMS manaraka ato indray moa zany dia hoe salama tompoko ianareo milaza fa afaka tamin'ny fahotana kanefa ozy izy ny baiboly milaza fa ny olombelona dia 570 manota iray andro ka zay vokatry ny fiarahanareo amin'ny Jesosy zay ne le vokatry ny fiarahanareo amin'ny Jesosy nareo io aza mety tsy 570 ihany ny fahotana vitanareo anatin'ny ray andro ka zay rehefa le Andriamanitra tsy izy miaraka aminareo a dia tsy afaka amin'ny fahotana fa tena manota foana fa tsy aty aminay aty amin'ny ahosoa mihitsy zany hoe anota zany aty amin'ny ahosoa na manota ndray mandeha aza tsy misy ao anatin'ny ray andro satria miaraka amin'ny ahosoa tsy manota intsony ary zavatra efa iainanay ato amin'ny ahosoa zany tsy manota intsony zany a noho ny amin'ny fanahy masina zay nomeny ahosoanay satria zay rehetra miaraka amin'ny ahosoa dia sady afaka amin'ny fahotana ny tsy manota intsony ka tsy mba tianareo ve zany e ianareo ny ady varotra ho mpanota io ane dia amboary ny entanareo entina makany amin'ny farimy rehetra fisolofary fa ny olona mpanota izany a tsy ho tafiditra any amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy zany iadiny olona varotra ty mpanota ty pasteur Roger dia gaga mihitsy dia tena ianareo zany a miady varotra ho any amin'ny farimy rehetra fisolofary ianareo vakio tsara ny apokalipsy toko faraiky amin'ny 29 fa ny olona mpanota dia ho any amin'ny farimy rehetra fisolofara fahafatesana faharoa dia izany ve ny adina lahatra mafy ny ho mpanota ho any amin'ny farimy rehetra fisolofara satria araka ny voalazany eo amin'ny 7 amin'ny 20 amin'ny apokalipsy toko faraiky amin'ny 20 dia hoe tsy hiditra ao mihitsy ozy izy zay tsy masina dia inona zany mivavahanao rehefa hoe tsy hiditra ao mihitsy ianao fa ianao nefa ianao milaza fa mpanota io la ny andro fotsiny ane zany ianao e anitevin-daharana an'ireo le atsipiny devolery anaty fotsiny ianao fa atiantoka tsisy oatra zany evanjelista ianao tsy tonga any an-tany an-danitra zany ianao tsy tonga any amin'ny lanitra lanitra zany ianao fa very fotoana fotsiny ianao la ny andro fotsiny ianao nareo tena fitahany Jesosy mihitsy ianareo tena ny fitahany ianareo Andriamanitra marina tsy tia fahotanana io Andriamanitra io e dia ahoana moa ny hoe olona miaraka amin'ny mpanota mazava ny soratra masina ny mpanota zany tafasaraka amin'Andriamanitra raha tia fahotana ve zany Andriamanitra zany dia naheliny tany amin'ny firenen-kafa rehetrarehetra tany reo jiosy ireo e fa vokatry ny fahotana sy ny fandikan'ireo jiosy ireo ny teniny ene ary noho izy makala fahotana mihitsy no nanariny an'ireo jiosy ireo tany amin'ny firenen-kafa rehetra ary tsy tiany mihitsy no mijery tena hoe tena nariny lavitra anazy tany mihitsy zany reo e noho ny amin'ny fahasorenany amin'ny fahotana natao amin'ireo jiosy ireo Andriamanitra makala fahotana io Andriamanitra io a tsy tia fahotana zany io Andriamanitra io ary tsy tia mpanota zany io fa ny mpanota dia ho any amin'ny farimy rehetra fisolofara ary ny mpanota dia tsy hiditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany mihitsy le olona manota hoe evanjelista mihetra hoe ezaka atao no atonga azy tsy manota fa le fampianarana mitondra an'le olona tsy hanota ntsony tsy mety hidirany lalina le fahamarinana entin'ny ambasadorny ahosoa le fampianarana vany ambony zay mametraka tsara mihitsy ny le fahamarinana mahatonga ny olona manaraka azy a tsy hanota ntsony tsy mety tafapetraka ao amin'le sain'le olona fa dia efa doto ao ny sainy ka zay zany a mehizanay anazy hoanao zany hoe raha mbola tsy ao amin'ny ahosoany olona dia mpanota ary tena mpanota mihitsiny fa rehefa tonga ao amin'ilay tena ahosoa mpanafaka amin'ny fahotana kosa zay rehetra miaraka amin'ny ahosoa tena tsy manota intsony zay neny mahatonga antsika hoe andao hifaly amin'izay fa ampy zay hoe
roa rivotaona nanotana zay na mitany andriamanitra tsy izy zay dia tsy tokony hiazakazaka amin'izay fa ianao maheno an'izany hoe misy andriamanitra manafaka fahotana ary tsy manota intsony zay miaraka aminy tena tokony faly sy ravoravo mihitsy ary amin'izany hoe misy antso tahaka an'izao a fanararotana mihitsy a ny tahaka an'izao ka dia zay mivaly teny ho anao zany a zay nandefa niny sms iny ny sms manaraka atony moa dia hoe salamy fety be ozy izy 4 marsa ka tongava ankalaza n'ilay andriamanitra manala fahotany dia Yahosoa izany fanasana moa zany ny nataony iny ny sms manaraka tena tsy mahay manota ozy izy ny eo amin'ny Yahosoa zaho ozy izy vavolombelona zany eny hatramin'ny fieritreretana kely indrindra aza dia tena tsy mahay manao ratsy sy tsy misaina ratsy tena hafa loatra aza miandro fotoana fa tongava ty aza miandro 4 mars tongava zany ozy izy aza miandro amin'ny 4 mars marina ny azy tena vola aza mangatakandro maheno an'le fahamarinana hoe hitanao ny lalana tonga dia izory tongava ty amin'ny fanjakany Yahosoa fa ny sms manaraka vakitsika hatrany a miarabaraba ny ambassadeur zay dia Elia sy ny mpanentana dia miarabanao ihany koa zay ozy izy a tena tsy voambaka zany fa tena afaka tamin'ny fahotana tsara be Yahosoa hoy izy raha tamin'ny mpanota aza manaiky le Jesosy mpanota tsirina ohatra izany mihitsy fa izay ny tena marina marina ny azy aza manaiky raha toa mpanota zany ozy izy dia amaraparanantsika azy moa zany satria efa hifarana ny fandarana aza mandainga ozy izy fa i Jesoa ihany no nanavitra n'izao tontolo izao dia sady amarana anay azy koa hoe raha Jesosy nanavitra n'izao tontolo izao na Jesosy nanavitra n'izao tontolo izao dia efa tsy tokony ho mpanota ntsony izao tontolo izao fa matoa ny olona mbola mpanota dia satria tsy nanavitra fa mpisandoka sy pisoloky dia atreto ihany koa no namarana ny fandarana indray aloha tamin'ity atoandro ity dia akasitranatsika nanaraka anay teto a dia mirary soantsika rehetra dia mametraka ny mandra-piresika amin'ny fiarahantsika manaraka indray dia mametraka veloma aminao evangelista dia manao veloma tsika tsy raha izay manaraka ny fandarana ny tokantrano any veloma tompoko veloma daholo Ny voninahitro tsy homeko ny hafa Quatre mars, fête bien Yahosoa. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famonjena Yayava sy Yahosoa. izay torina ambasadorina Yahosoa Zadia Elia Yahosoa no dirai ny tsalova mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro famidera ny Yahosoa dia tena fifaliana be Afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tafitrany amin'ny lantsy Efatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yahosoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yayava sy Yahosoa. Kutungava taola ra yara pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao
azadino fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur-nao soa anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny 7 alina loha hevitra fa angamba mbola afaka manota foana raha-mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefôna 032 86 663 98 032 86 663 98. fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur-nao soa anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny 7 alina loha hevitra fa angamba mbola afaka manota foana raha-mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefôna 032 86 663 98 032 86 663 98. eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana
Efatify lay tady efatra amby roapolo jolay Efatify lay tady efatra amby roapolo jolay lay datin'Andriamanitra nanaovana kasoparana sy mivahany fatotra mipakitra ambaravarana misotra amy lala sarotra sy ahitana fivana sy mivahany fatotra mipakitra ambaravarana misotra amy lala sarotra sy ahitana fivana Efatify lay tady katomarsy zay Efatify lay tady katomarsy zay Ahitatin'Andriamanitra marina nakalazaina ny teny mafiakasika fa tendrombohitra samy maraina ilay tatin'Andriamanitra marina nakalazaina ny teny mafiakasika fa tendrombohitra samy maraina raha be ny vokany raha olo-taino soa moa teny marina no sakanana ilay taty no foanana teny marina no sakanana ilay taty no foanana iritsisy fitsaharana ritra ny kely ananana fampisitaky ireo mpinamana tsy mifanome tanana mitsanga ny fanolanana sarotra ny fampiavanana nandraiky sa mialangalana varotra mameno ny lalana ka sarotra ny lalana sy fandriampahalemana mahasovana nandraiky sa mialangalana varotra mameno ny lalana ka sarotra ny lalana sy fandriampahalemana mahasovana raha aman-dreny manao ny fanamarana dia mitondra ny tenin'Andriamanitra tsy azo rarana raha aman-dreny manao ny fanamarana dia mitondra ny tenin'Andriamanitra tsy azo ovana zay tenin'Andriamanitra omena ny fahefana sy no manditsy manala fa tsy satana zay tenin'Andriamanitra omena ny fahefana dia hoaky sy le reny tepoka farany no iafarana dia hoaky sy le reny tepoka farany no iafarana dia hoaky sy le reny tepoka farany no iafarana Befava tani lalako ety tsy ataoko haikivy ay ianao mitantana an'ity iaho soako natanteraka zay sitrako ao namorana sarotra ity ao Befava tani lalako ety tsy ataoko haikivy ay ianao mitantana an'ity iaho soako natanteraka zay sitrako ao namorana sarotra ity ao ianao iaho soa efa nanomana fitoerana ay Jerosalema vaovao zay tanteraky any no tafiditrao ianao iaho soa efa mialoha lalana ay anamboatra fitoerana Jerosalema vaovao yandry atokinao amy lalako ety
antenanity yahoshurako natanteraka zisitrako ao namora nasarotra intio ianao yahoshua efa nanomana fitoerano ai Jerusalema vaovao zay tanteraka amin'ny tafiditrao ianao yahoshua efa mialoha lalanay amamboatra fitoerana Jerusalema vaovao yandriay namurana sarotra sarobidi loatra ai le famonjena vitanao yashana zakazakany ora sy fotoana sila de farana zao rehetra izao lozany ty tany ty anefa fa miazakazaka ho amin'ny fandringanana fotoana kely de kely sisa no mananao le tany maizy anao mandositra loza be hoavy maizy anao miafina mba tsy ovo hitadiava fiafenana tsara tsara finao ato aminao yahosoa avela hoavy zay hoavy fa izao efa miafina ato aminao aiza ampijaly tsy mba hampivadikay fa tena hiaritra hatragno fahafatesanao fa misy fiafenana tena tsara indrindra miandry anao mba hiditra se tafiditra de tena tsara afina tsy mba te hifindra rehefa ato amin'ny osoa tena be loatra miadalanao ny olona ho avy aminao ny fandringanana mitaraina ny tany ka de efa miafeno tena efa feno ny kapoky ny fatezerana tsara tsara finao ato aminao yahosoa avela hoavy zay hoavy fa izao efa miafina ato aminao aiza ampijaly tsy mba hampivadikay fa tena hiaritra hatragno fahafatesanao
fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur Nosoa anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny valora alina loha hevitra fa ngamba mbola afaka manota foana raha-mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefona 032 86 663 98 032 86 663 98. Ery, fitiavana, fahamasinana, ilay radio tsy manam-paharoa, tsy manam-paharoa, tsy manam-paharoa. Iava Yahosoa TV, ery, fitiavana, fahamasinana.
anio mandrakiza vidinao izahay arandova ny fiainana mandrakiza Sianiu madrakiza vidinao izay yaraka manduva ny fiainana madrakiza Miabena taremuni fana tanu isanandro ny finonany ahosoa nikena baubau mentiny ahosoa famutena wanao siwa miamena tandremuni fana tanu isanandro ny finonany ahosoa Dona saya lagi minu si matuja fawan yang tanija eu tapaona mini ya uswa Kristi ite nazienya mini raulanija Minu si matuja fawan nanija Deu tapaona mini yawaswa Kristi ite nazienya mini raulanija Yawoshua tikpeyanao Yawoshua
Trisahilizay avutao anatiny vahotany Vofitakireo andramatra tsizy Tsamba tanteraka tsy nahitany lalakombany Tsy nisaina kory zay afarany Pakehitriny kosa nefa fantatro ny marina Yahosa ilay mpamonjy ny fanay Hitako ihany Yahosa Hitako ihany ilay mpamonjy ay Tanako mafy Niajaranao Narakanao aw Mandrakizay Sakana na induna kasuparana Anupa na ufana yawasa Sarakwazi zawandu Yanaku izau Na fieri na windai Nifamunjina Hitako ihany Yahosa Hitako ihany ilay mpamonjy ay Tanako mafy Niajaranao Narakanao aw Mandrakizay Hitako ihany Yahosa Hitako ihany ilay mpamonjy ay Tanako mafy Niajaranao Narakanao aw Mandrakizay Ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Yahosa Yayava sy Yahosa Izay torina mba satorina Yahosa Zaty aha Elia Yahosa no derana tsalofa mamiara mitsinjaka Kaza miafafaro Famidera Yahosa de tena fifalina be Afaka amin'ny fahotana Manana ny fanamasina Tafitsany amin'ny lantsy Ny faevatra ny volana mars ao avy zao ary tena fety be manetriketrika
ety amin'ny foibe mifanjakany Osoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Benio, tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya Vasy, Yaoshua. Za efa parefa nono rasane, efa milamina trabitrabina na ny fanomanane. Kana matamana ramose tsy manapaka fakinga de mande. Ifivaliana de beleve arco gratuit entrée. Kotongava daholo raha iara fety amin'ny faefatra ny volana Martsa. Ho avy zao. Azadino Ery fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa teo rehefa miorona ny tepoly ao Jerosalema isany manambara fa vita ny tatare fatahaka ny verena Jiosy tamin'ny tany sy nanafany Osoany fahotany olona eto isany ko amafisina etondray fa tsy maintsy vita ny tatare fatahaka ny verena Jiosy tamin'ny tany sy nanafany Osoany fahotany olona eto isany ko amafisina etondray fa tsy maintsy vita ny tatare. Kutebola misy ny fotoana azavarombarina tsony nawe manatona ny Yaoshua fa izy rery no mpamonjy ny fanahy. Kutebola misy ny fotoana azavarombarina tsony nawe manatona ny Yaoshua fa izy rery no mpamonjy ny fanahy fatahaka ny verena Jiosy tamin'ny tany sy nanafany Osoany fahotany olona eto isany ko amafisina etondray fa tsy maintsy vita ny tatare fatahaka ny verena Jiosy tamin'ny tany sy nanafany Osoany fahotany olona eto isany ko amafisina etondray fa tsy maintsy vita ny tatare. Eny mbola misy ny mazava zay nomeny Osoana hoe manatona azy
soa mampifalya Inao soa mampaeria Izao yao soa anaradianao mandrakizay tsy saraka aminao feno yao soa mampifalya Inao soa mampaeria Fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa ho aminao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay tsara loatra ao soa fenao namonjy ay tsara loatra ao soa bebe fitiavana Ni fiainako aminao fifaliana trano kana ino nametrano de tsy hoakivy mety ao fenao yao soa no kiato ay Enao yao soa fiarovano ay Ni fiainako aminao fifaliana trano kana ino nametrano de tsy hoakivy mety ao fenao yao soa no kiato ay Enao yao soa fiarovano ay Fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa ho aminao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay tsara loatra ao soa fenao namonjy ay tsara loatra ao soa bebe fitiavana Soa no miaro ay Enao yao soa no mampandresy ay Manandratrahavo ny anaranao yao soa avo indrindry anao fenao yao soa no miaro ay Enao yao soa no mampandresy ay Fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa ho aminao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay tsara loatra ao soa fenao namonjy ay tsara loatra ao soa bebe fitiavana
fandarina manokana iarahanao amin'ny Sadia Elia ambasadorina Ochoa anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny valora alina loha hevitra fa angamba mbola afaka manota foana raha-mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefôna 032 86 663 98 032 86 663 98. Ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany e.
ratsy diavonavonao kahe atombotra ny any ny fotoanako manabe aza bariny aza soliny miviparanany mifanakavitsy zay tonga manatry mialona ratsy diavonavonao kahe atombotra ny any ny fotoanako manabe aza bariny aza soliny miviparanany tata sy mama aoka ialany mitsipinona fisalasalany sokizy zany aza miandry efa voadony zay vo ifony orivahoaka mahaiza mitsoky itino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa tata sy mama aoka ialany mitsipinona fisalasalany sokizy zany aza miandry efa voadony zay vo ifony orivahoaka mahaiza mitsoky itino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa fanakavitsy zay tonga manatry mialona ratsy diavonavonao kahe atombotra ny any ny fotoanako manabe aza bariny aza soliny miviparanany fanakavitsy zay tonga manatry mialona ratsy diavonavonao kahe atombotra ny any ny fotoanako manabe aza bariny aza soliny miviparanany tata sy mama aoka ialany mitsipinona fisalasalany sokizy zany aza miandry efa voadony zay vo ifony orivahoaka mahaiza mitsoky